act strangely. But they ministered to her, cast out the devils, and though she had been possessed of that devil for 35 years, she was set free at that moment. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Can we have the pictures on the screen? Then I have another one from Congo Brazzaville. This was a few days to the Healing Streams. The Healing to the Nations magazine was placed on the body of a sick lady as she was lying down. She heard a voice tell her to stand up, that she was healed. And she was surprised because there was no one else in the room with her. But she heard an audible voice. Suddenly, strength came into her weak body. She got up and for the first time in 5 months sat up by herself. Now she's walking and completely healed. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. I hope we'll be able to take the pictures shortly. But I want, all right, there is the lady in, that's the lady in Congo Brazzaville who was lying down and the magazine was given to her. She heard an audible voice tell her to stand up and she got up for the first time in 5 months. Praise the Lord. Do we have any of the other pictures that we can refer to? Yeah, that's the lady in the ICU in Suriname who was told that the family was called to tell her farewell, but she's up now. You can see her. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Amazing. We give thanks to God for his amazing works. Now I'd like to show highlights of yesterday's amazing healing service. Oh, wonderful. An amazing and a glorious time in the spirit. Watch this. Come out. Wherever you are around the world, welcome to the July edition of the Healing Streams Live Healing Services with our man of God, Pastor Chris. Would you shout glory? Yeah. And his fame went throughout all Syria. And they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had palsy, and he healed them. Matthew 4:24. The much anticipated Healing Streams live healing services with the man of God, Pastor Chris, kicked off on Friday, the 29th of July, 2022, and it was a significant event with phenomenal results across the globe. Day one was a turning point for countless lives. It was a convergence of significant moments, a beautiful time of wonderful miracles, remarkable testimonies, and awesome celebrations. The healing power of God was present to alter destinies, change conditions, situations, and circumstances. The much awaited service saw the participation of billions of people from all around the world, the sick, the infirmed, and the afflicted, all desperate for a change, connected to this global online phenomenon with high expectations for a healing touch from the Master and a transformation in their lives. Welcoming all to this auspicious event, the director of the Healing School, Pastor Diola Phillips, shared a message of hope and urged everyone to participate fully to receive what they anticipate. This is Healing Streams. And right from the beginning of this meeting, once we started, the healing power of God started flowing to you where you are. Don't miss a moment of this Healing Streams and make sure you participate. At the moments of worship, lift up your hands and worship. Put your heart in an attitude of worship and worship along with us. When we're praying, pray along with us. Every instruction that is given is for you. As the man of God begins to minister, every word is directed to you. As you hear testimonies, let faith arise in your heart for your own miracle. You will not leave the way you came. Glory be to God. Many were enraptured in an atmosphere of the miraculous as Love World singers led special ministrations in songs of faith and affirmation. It was a glorious episode of the supernatural. The world was blanketed in an atmosphere of joy and glory, and the attendees sang songs of worship and praise to the Lord. You are the Lord, Almighty God, ruler of the earth, and you're magnificent, God, in all your ways, yeah. Almighty God, for eternity, you are God. In fascinating exchanges, senior ministers of the Healing School showed the global impact of the healing services with testimonies and praise reports while exhorting all on how to activate their faith for the miraculous. I tell you, today is your day because there is a commanded blessing for you. God has planned this day for you. The man of God has been praying for you, but he's coming to declare the word of God. And as he declares it, the power of God will be made manifest in your body. And you are the next testifier. Hallelujah. Hallelujah. And the day come, this Friday, when Pastor Chris says, "I love you, Pastor Chris." Simeonovski, Italy. He was praying for me. Glory. And after that, I'm healed and I'm playing with my kids. I'm working again. I'm starting my own business. Glory, glory. It was an ovarian cancer that makes me life so tough. And when I heard the Healing Streams Life Healing Services by with Man of God, I said, "Oh, this is my time. It's my time for miracle." And when the man of God called my name, he said, "Cheryl of Canada, you are healed of the ovarian cancer." I took hold of it. A few weeks later, when I went to the doctor for a follow-up checkup, and the doctor was so amazed when she said, she was so surprised. She said, "Oh my God, I can't imagine what happened. I cannot see the trace of cancer." Wow. Oh, I said, Glory. "Yes. Amen. Glory to God. I Hallelujah. know." They called and said she is vomiting blood after complaining of just a slight headache. And that was all. She went off until they have to diagnose her in the hospital and said she is having a liver and a kidney failure at the same time. She's having just 7% chances of living. On that fateful day when the man of God was ministering, our sister Denisia was in the hospital with her. But prayers could not be allowed. But God did it in a way that the doctors accepted that a phone could be taken under the pillar of blessing. While I was in coma, I've never been a follower of Pastor Chris before, but I could hear him sing a particular song whenever I have gone too far. And when he sings that song, I come back. Wow. And he did the third time, and I opened my eyes. And when we left the hospital, the doctor said we should come back home and rest, which I came back to Cameroon. And after the 2 months, we went to the hospital for checkup. And he ran the test on me and confirmed that I am not only 50% chances of living, I am more than 100% chances of living. The dead organs are back perfectly okay. The dead liver, the dead kidney are okay. Oh. Glory! The arrival of the man of God, Pastor Chris, was a moment of destiny for many. The man of God began by ministering to the sick that were physically present with much grace, love, and compassion. Diverse diseases and ailments were no match for the power of God, which was evidently present to heal. Go. Go. Just 24. With a whole life to live. But I can tell you that evil spirit is gone out of your body already. Next was an unforgettable moment for the global congregation. The healing power flowed supernaturally and unhindered to those connected online, as the man of God ministered to them one after the other, declaring them free of their infirmities in the name of the Lord Jesus Christ. I bring healing now and perfection to this child. In the name of the Lord Jesus, you spirit of infirmity, come out of the body. Come out of him. Amen. Amen. In the name of Jesus, I command that devil to turn you loose and come out of your body. Walk and be made whole. Healing was proclaimed over the lives and conditions of those connected from wherever they were worldwide. In the name of Jesus, be here. Be healed of your infirmity. The weakness is gone. Strength has come back to you. In the name of Jesus. Indeed, the Lord sent His word, and His mission was accomplished. The Holy Spirit confirmed these words with miracles and testimonies from nations across the globe. Day one brought about the outpouring of the miraculous. Weak and broken limbs receiving strength, and so many other miracles were recorded from different healing centers set up in hospitals, care homes, correctional facilities, and in designated places across the globe. Pastor, there's a testimony here from Iraq. This is from the United States, from Oliver. That's wonderful. From the United Kingdom. From Sharon in Italy. From South Africa. From Australia. From Canada. How exciting to witness such life transforming blessings for all on the very first day. We're moving from glory to glory. This is day two, and the stage is set for another exciting episode of Overflowing Grace. Get ready to receive. It's your set time for a miracle. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Amazing testimonies of overflowing grace. We give praise and thanks to the Lord. I have with me on set a highly esteemed member of the Central Executive Council of Love World and a senior minister at the Healing School, highly esteemed Reverend Tom Amiekenan. You're welcome, sir. Thank you very much. Thank you so much, sir. Thank you. I'd like you to please share with us about yesterday's service. Day one was like day 1 to 3, but it was really amazing. Can you just talk to us about the impact of the program, and then we can have some testimonies? Praise the Lord. Hallelujah. Wherever you're participating from all over the world, you're welcome to day two. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. The wonders of his word. I want to thank, first of all, our dear man of God, Reverend Dr. Chris Oyakhilome. Pastor, thank you for this program. Thank you for the hope that is being restored to many and lives that are being changed and transformed. Many are being given a new lease of life. I thank God those that the devil had earmarked to destroy, those who didn't think they could make it to the end of this year, they can live again. Those who were very sad, whose lives were broken, bodies broken, now they can smile again. Thank you for bringing the word of God to them, and thank you for bringing the healing power of God to them. Yes, and thank you so much, our dear Pastor Dr. Deola Philip, director of the Healing School. Thank you so much. It was really like 3 days in one. Yesterday was amazing. It was Tena amazing to nahagaga say ny the omaly, least. ary The nahagaga worship nahita was ny something else. We lesitra have had worship. ny This was fiankohofana tena heavenly. It just zavatra keeps hafa getting mihitsy, tena better hoe and tahaka sweeter. ny tany Your an-danitra heart ary tena melting in the mety tsara presence of ary God. tena mitsonika The ianao worship ao amin'ny alone was fanatrehan'Andriamanitra na dia program. ny It was fiankohofana like the fotsiny whole ary dia program tahaka ny because tena hoe they sang the programa power of anankiray God satria into hearts and bodies. Nihiry izy And avy then amin'Andriamanitra amin'ny the man of fony, God amin'ny came in vatany, as always ary niditra in ny the fullness of the mpanompon'Andriamanitra Holy ao Ghost. anatin'ny The man of God fahafenoan'ny came in, the Fanahy whole place Masina. was electrified Tena hoe from the nisy tena beginning to tahaka ny the tratran'ny end. herinaratra mihitsy It was just hatramin'ny as was voalohany described hatramin'ny in the farany, Bible, but even tahaka in ny greater voalaza tao dimension. anatin'ny Baiboly mihitsy fa Sicknesses and tamina diseases were refy healed of ambony all kokoa. sorts. Ny And the devils were aretina crying out, tena efa crying out and running out. mikiaka sy Mitsoaka mihitsy ny devoly hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Izany ny zavatra mitranga eto ary manerana an'izao tontolo izao ny fitrangan'izany. Tena mahagaga izany. Misaotra an'Andriamanitra aho satria isika dia ao anatin'izany croisade lehibe izany izay hitan'izao tontolo izao. Izany no lehibe indrindra. Ary ny vaovao mandeha avy amin'ireo ivontoeran'ny fanasitranana dia azoko lazaina anao fa ireny mihitsy izany no tonga ao anatin'ny fitoeran'ny fanasitranana satria efa tena miparitaka izany, misy ny fahagagana, misy ny fanasitranana ary tena mahagaga izany satria izany dia tena mihoatra lavitra noho ny zavatra efa hitantsika hatramin'izay maneran-tany. Ary ny lehilahin'Andriamanitra nampianatra antsika ny tenin'Andriamanitra ary tahaka ny nampianarin'ny pasitera antsika omaly, nataony tsotra tokoa izany ary na ny mpanota lehibe indrindra na ny olona tsy mahafantatra an'Andriamanitra ara dia ho tonga hahita fa tian'Andriamanitra izy ireo ary manana planina azy ireo. Ary ny teny niantso nanao ny antso ny famonjena ny mpanompon'Andriamanitra ary betsaka ny olona maneran-tany namaly an'izany antson'ny famonjena izany. Ny omaly dia tahaka ny hoe ny programa dia efa nanomboka ary tahaka an'ireny tsy ho tapitra ireny ary mamy be hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Tahaka an'izany ny andro voalohany ary ohatry ny ahoana ny andro faharoa. Ary na aiza na aiza ianao mandray anjara, mandray anjara avy aiza ianao, ny herin'Andriamanitra dia miampita ary makao anatin'ny vatanao ary ny ainao, ny fanahinao ary hahita fiovana ao anatin'ny toe-javatra manjo anao. Androany hikiky ianao noho ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra ao anatin'ny vatanao ary mandra-pahatapitry ny izao programa izao dia ho tonga mpitoriteny ianao. Aleloia. Be dia be ny fijoroana vavolombelona tonga aty. Tena aman'arivony mihitsy ny fijoroana vavolombelona ary tena mahafinaritra ny voalohany eto dia avy any amin'ny avy any Canada. Rajani avy any Canada. Tsy mahay miondrika mihitsy izy ary tsy afaka manandrana ny tanany nandritra ny efa-taona. Nandritra ny asa omaly dia tonga teo aminy ny herin'Andriamanitra ary sitrana teo no eo izy ary izao izy dia afaka miondrika, afaka manandratra ny tanany ary tsy maharary izany. Ity izao ny sary hitantsika eto. Efa-taona izy tsy afaka nanao an'izao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Aleloia. Fantatrao an, raha ohatra ka narary nify ianao, dia fantatrao hoe ohatran'ny ahoana izany marary nify an, dia fantatrao hoe raha olona tsy afaka miondrika mandritra ny efa-taona izany an, tena zavatra hafa mihitsy an, Andriamanitra indray no afaka manao an'izany, ary deraina Andriamanitra, misy olona indray avy any Etazonia, Grace ny anarany, Grace dia nanana lésion sy infection teo amin'ny tanany nandritra ny herinandro maro ary Zoe Grace nanana lésion sy infection teo amin'ny tanany ary ny tanany dia tena feno fery ary nahatonga an'izany tsy mampahazo aina azy mihitsy dia tsy afaka manao n'inon'inona mihitsy izy miaraka amin'ny tanany. Rehefa nivavaka ny lehilahin'Andriamanitra nivavaka ho an'ny marary omaly dia maina ny fery ary izao dia sitrana tanteraka ny tanany. Omaly fotsiny jereo tsara. Maina, maina. Aleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Eto ihany koa dia misy anankiray hafa tena mahagaga ity anankiray ity avy any Canada. Tahaka ny hoe avy any Amerika Atsimo Avaratra avokoa ilay izy. Deraina ny Tompo. Nanao sclériose aho. 80 isan-jato tena nalemy avy aty amin'ny vatana, avy aty amin'ny ankavanana hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia. Nandritra ny iray volana dia voatazona tanatin'ny tena aretina be izy, marary ary tsy afaka misakafo, tsy afaka manao n'inon'inona ary tsy afaka miteny satria niova ny fomba fiteniny ary niteny ny dokotera hoe tokony miara-miaina amin'izany ianao ary tsy maintsy iarahanao miaina io. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ary rehefa nandalo ny lehilahin'Andriamanitra miaraka amina toe-javatra mitovy an'izay, dia nafana tao anatin'ny sofiko ary tena nihozongozona ny vatako, ary fantatro hoe hisy ny fanasitranana. Nitsangana ary nandeha nisasa ary hitako fa afaka nandeha ary nanomboka nitsambikina satria tena nisy fahagagana. Jereo anie izy e! Efa tena hoe nalemy izy, tsy afaka nihetsika. Jereo anie ilay taloha e! Hitanareo ve ilay taloha? Deraina ny Tompo. Aleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Afaka manangan-tanana ve ianao dia misaotra an'Andriamanitra? Ny zavatra anankiray mitranga ao anatina trano anankiray dia mitranga ao anatin'ny sasany trano hafa koa. Misaotra Tompo a. Aleloia. Deraina ny Tompo. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Misy anankiray ity avy any Venezuela. Misy vehivavy anankiray izay nijaly tamina prolapse-na tatavia. Tsy afaka niondrika izy na nitsangana elaela, fa rehefa nanao an'ilay Healing Streams, rehefa nivavaka ho an'ny marary, tsapany tao anatiny ny herin'Andriamanitra tahaka ny herinaratra, izao izy afaka miondrika ary afaka mandeha, voninahitra ho an'Andriamanitra, ary tena mahafinaritra izany. Amen. Haleloia. Praise the Lord. Glory to God. Ah, voninahitra ho an'Andriamanitra, deraina ny Tompo. Misy ao anatin'ny conseil exécutif an'ny ivon-toeran'ny fanasitranana dia anorantsika hoe tahaka ny ahoana ny fandraisana fanasitranana. Reverend Rio Coach, voninahitra, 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 aleloia. Tonga soa eto amin'ity andro faharoan'ny Healing Streams ity, miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Chris. Te hisaotra ny lehilahin'Andriamanitra tahaka ny fotoana mahafinaritra tahaka ny iny teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Misaotra anao nitondra ny herin'Andriamanitra tamin'ny fomba miavaka, ny amin'ny nampianaranao ny tenin'Andriamanitra ary tena tsotra nefa tena lalina. Misaotra tompoko. Te hisaotra ny talehan'ny fianarana fanasitranana ny Healing Streams dia tena hoe mikoriana hatrany ary ny hery dia azon'ny tsirairay ary maharay fanasitranana ny olona ary teo amin'ilay reniranon'i Betesda, ony Betesda, dia izy ity re ho an'ny olona rehetra, mikoriana ny Healing Streams, dia rehefa tafaray amin'izany ianao dia afaka mahazo ny fanasitrananao ianao. Eto ianao izany efa anatin'izao direct izao, ianareo izay any anatin'ny ivotoeran'ny fanasitranana rehetra na any anatin'ny centre samihafa, samy mifandray amin'ny alalan'ny herin'Andriamanitra rehefa mikoriana izany ary hatramin'ny fotoana nanombohantsika dia efa mikoriana izany ony izany ary afaka mandray fanasitranana ianao amin'ny toerana izay misy anao. Misy olona maro mifandray ao anatin'ny fitoeran'ny fanasitranana izay te Tiako hiresahana. Avy any amin'ny Irlande Avaratra. Voninahitra. Afaka ampiakarintsika ve ny feo? Hitanay ianareo fa nefa te haheno anareo izahay. Lazao hoe iza ianareo dia avy aiza ianareo no mifandray aminay. Oh dear. We can't hear you in the studio. Tena tsy henonay mihitsy ianareo ato anatin'ny studio fa tianay ho heno nareo ho an'ireo izay connecté ihany koa. We've got to fix that. Ah, mila amboarina izay. Ho any Meksika indray tsika. Henonareo ve izahay? Ie, mandre anareo izay Mexico, misaotra. Hola. Deraina ny Tompo. Resaho izahay, avy aiza nareo no connecté? Ah, Mariana ny anarako, avy any Guadalajara, aty Meksika. Tena mientanentana izay eto androany ao anatin'ity programan'ny Healing Streams ity. Misaotra Pasteur Chris manana fijoroana vavolombelona izay avy amin'ny omaly. Any Abidas Al Resca, manana centre izahay dia nisy lehilahy anankiray misy hallucination na hoe mahita zavatra be dia be izy fa tamin'ny herin'i Jesosy sy ny Fanahy Masina tamin'ny Pasteur Chris Oyakhilome nanomboka nivavaka ho an'ny olona izay connecté dia afaka izy ary nahazo fanafahana izy ary ny Fanahy Masina nanafaka azy. Woo! Wow! Tena mahafinaritra izany an, deraina ny Tompo. Inona indray ary no andrasanareo ho an'ny androany e? Satria androany andro faharoa. Misy olona anankiray eto an, ato aorianako ato dia niandry fahagagana izy satria nanana, nisy fandidiana maro tao amin'ny lamosiny tao an. dia tena nisy fandidiana tsy nety tao anatin'izany, dia tena miandry izy hahita fahagagana avy amin'i Jesosy Kristy, dia misy namako anankiray eto koa miandry, miandry izy tena hoe ho afahana ao anatin'ny fony ary miandry olona izahay. Misy olona izay manana olana amin'ny fony, amin'ny voa, mahita zavatra, ny hallucination ireny dia tena miandry izay hoe hahita fahagagana izy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Dia tena hitranga izany ho an'ny rehetra. Satria efa mikoriana eto izany. Tokony miditra ao anatin'ilay rano mikoriana fotsiny satria efa eto ilay hery. Dia rehefa manomboka miasa ny lehilahin'Andriamanitra dia henoy, omeo azy ny fifantohanao rehetra dia teneno hoe Ataovy ny zavatra azonao atao. Dia asaivo manao zavatra tsy afaka ataony ilay olona fa afaka mandray fahagagana izy amin'izany. Misaotra Mariana a! Misaotra anareo rehetra any Mexique any. Misaotra! Wouhou! Ie, hifindra indray tsika any Poland, Pologne. Ie, lazao anay iza ianareo an, dia aiza ianareo. Eto izahay an, dia tena miandry hoe hanao zavatra lehibe aminay Andriamanitra. Mishka, Pauline, dia tena manana fijoroana vavolombelona lehibe fa nanasitrana azy Andriamanitra. Izao izy efa tena tsy marary intsony taorian'ny 20 taona ve hozy ianao teo? Dia miasa ho anay Andriamanitra. Manana olana any amin'ny voa dia miandry aho hoe androany Martine manana olana ihany koa. Dia miandry izay Andriamanitra hanafaka azy. Aleloia. Niteny ve ianao teo hoe nisy olona narary lohalika dia 20 taona narary lohalika dia mbola dia izay vao sitrana? Nilaza ve ianao teo hoe ilay rahavavy eo akaikinao io dia sitrana omaly? Tamina olana izay efa 20 taona nisiany? Eny, tena izay mihitsy. Efa 20 taona izy narary teo amin'ny lohalika ary sitrana izy omaly. Wow, voninahitra ho an'Andriamanitra, aleloia. Ary lazaiko anareo, ho anareo rehetra izay miandry fahagagana androany dia ho azonao izany. Ary araka ny lazaiko anareo, dia efa mikoriana izany, aza miandry, aza miandry fa tonga dia midira ao anatin'ny rano ary raiso ny fahagaganao. Misaotra indrindra, voninahitra ho an'Andriamanitra eto ny herin'Andriamanitra ary ianareo indray no manaraka handray fahagagana. Afaka miverina ve tsika any Irlande avaratra? Dia afaka miresaka amin'ny olona izay any amin'ny ivon-toeran'ny fanasitranana any isika. Ahafahantsika mamerina ny fifandraisana indray. Can we get back to Northern Ireland, Afaka please? miverina any Irlande avaratra ve isika? Praise the Lord, praise the Lord. Deraina ny Tompo, All right, deraina while ny they're Tompo. doing that, Eo am-panaovana an'izay izy I ireo have a, a scripture I'll dia read to you. manana teny I told tiako you the hovakiana healing anareo. streams are flowing, Nolazaiko aminareo hoe efa and mikoriana you ny are next in line. You just fanasitranana. get in on Ianao the indray no stream manaraka and fa receive mila your eo miracle. ianao I want to read ary a mandray scripture from an'izany. Acts chapter Misy number 3, tiako verse number vakiana ao 19. amin'ny Asan'ny Peter Apôstôly a, toko said these fahatelo a, words. andininy So faha repent. I'm sivy reading from amby the Amplified Classic. So sivy repent, amby roa. change your mind Koa and mibebaha purpose. ianareo ka Turn around and miverena return to God, that your hamonoana ny sins may be fahotanareo erased, blotted mba out, ho wiped avy clean. izay That andro times of famelombelomana refreshing, avy of amin'ny recovering from the fanatrehan'ny effects of Tompo. heat and of reviving with fresh air may come from the presence of the Lord. Did you see that? Hitanareo ve Recovering izany? from the effects of heat. Famelombelomana avy There's amin'ny recovery for you. misy Listen, famerenana amin'ny laoniny indray you ho may have anao. suffered sickness, Mety pain, nijaly ianao or narary whatever na you may naintaina. have suffered in your life before N'inon'inona now. fanaintainana teo amin'ny And you fiainanao feel the mialohan'ny heat in your androany ary body. mety Not henonao just ilay the hafanana ao increase in temperature, the anatin'ny effect of whatever you vatanao. suffered Tsy in your hoe body. mitombo fotsiny ny maripana There is fa healing for ny you. It's fiantraikan'izay ao amin'ny time for vatanao recovery. ho And anao that's izao what no this healing anjaranao izao stream no is all sitrana. about. Izay ny antony healing Yes, streams. it's fresh air in God's Satria tena presence. hoe And that's what the man of God rivotra brings madio during ao this amin'ny program. And fanatrehan'Andriamanitra for ho an'ity you out programa ity. there, Dia ho you are anareo next in line for a miracle. ianareo indray no manaraka ho Healing an'ny is yours fahagagana, today. And anareo ny once the man of God fanasitranana steps androany. out, Ary rehefa tonga give ny him your full attention. lehilahin'Andriamanitra dia aoka ianao Listen to him. hifantoka, And henoy anything he tsara izy instructs you, just like ary Mary inona ny said zavatra to the lazainy anareo disciples, teo. whatever he tells you to N'inona do, zavatra lazainy do. anareo ataovy Because atao that's where your izany answer is in. satria Thank you izay so no very much for valin-tenanao. watching. Misaotra And I anareo would like to hand nijery over to Pastor ary dia D. apitako Praise the amin'ny Lord. Pasteur Thank D you so indray much, ny esteemed fitenenana. Reverend. And thank you Misaotra to Révérend. yes, thank you to all of you in the Misaotra healing anareo centers rehetra izay around any the anatin'ny world. We fitoeran'ny have so many fanasitranana healing centers manerana in izao tontolo many izao. cities, Betsaka ny and then fitoeran'ny from fanasitranana izay few in number to ananantsika anatina thousands. We had a healing center yesterday in tanàna maro. Pakistan with Omaly izao tany 4,000 people in Pakistan attendance. Thank you 4000 so ny much to olona all the manatrika. pastors, the Misaotra ministers an'ireo working pastera together sy with our mpanompo man of rehetra God. And izay I know that God's miara-mandeha amin'ny blessing is lehilahin'Andriamanitra ary manifestly fantatra evident. fa Please send tena in your mazava testimonies. loatra You ny can start now. herin'Andriamanitra. Start sending in Alefaso your testimonies sahady from ny yesterday, from fijoroana today. Let vavolombelonareo them start coming in. nanomboka It's omaly important you do hatramin'ny so androany. because number Tena one, manan-danja that's ny how you anaovanao keep an'izay your satria healing. Number two, izay ny you must itazomanao ny give glory to fanasitrananao God. ary So you faharoa can use the mila manome details on the voninahitra screen an'Andriamanitra to ianareo. send in your testimonies. Ireo amin'ny Send écran them ireo by ny mail, ahafahanao call us on mandefa the anazy phone, na miantso make a na comment on the mandefa platform email you are na participating. But let manao us know your commentaire testimony. ao And amin'ny very especially if you plateforme. have Fa pictures raha or ohatra ianao ka videos, manana please sary send na them in vidéo so that we dia can rejoice alefaso together mba and give ahafahanay glory to our miara-mifaly blessed aminareo Lord and Savior ary Jesus Christ. manome voninahitra Hallelujah. an'Andriamanitra And now ho I would an'i like to Jesosy invite the Kristy. Love World Singers to Dia minister. God bless hanasa you. ny Love World Singer mba ahafahany mihira. Anything is possible. In the presence of the Lord, anything Eo is amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hay atao ny zavatra rehetra. There are Misy valiny ao amin'ny anarana, ny anaran'i Jesosy. You may have been told Mety nolazaina ianao hoe tsy hahita ianao. Mety nolazaina ianao hoe tsy handeha ianao. Mety nolazaina ihany koa ianao hoe fohy ny fotoananao. Fa amin'ny anarany ho velona indray ianao. Ho afaka ianao. Hadio ianao amin'ny teniny makany aminao. Ho afaka ianao. Hadio ianao. In the presence of the Lord God Almighty. Ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Hay atao ny zavatra rehetra. Misy valiny ao amin'ny anarany, ny anaran'i Jesosy. Mety nolazaina ianao hoe tsy hahita ianao. Amin'ny fanatrehan'Andriamanitra misy valiny, misy valiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ilay anarana mahery indrindra any an-danitra sy aty ambonin'ny tany. Eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Na aiza na aiza misy anao, tonga any aminao izany aho, ho afaka ianao. Hadio ianao. Hitanao, azo atao ny zavatra rehetra miaraka amin'Andriamanitra satria Izy namorona an'izao rehetra izao ary efa tononina ny anaran'i Jesosy. Hiova ianao. Voninahitra, Aleloia. Afaka ny ho velona ianao. And at the mention of this powerful name, Jesus, you will be transformed. We sing glory, hallelujah. You can leave. Hallelujah. Yes, you can leave. Aleloia. Praise the Lord. Afaka ny ho We thank the velona Lord for indray ianao making an. us the bearer of good news and glad tidings to the world. Dia Glory, tena hoe hallelujah. vaovao You can mahafaly live. an, Praise the afaka ny ho Lord. velona ianao an, Right now, we're voninahitra ho going an'ny into a Tompo an. very special moment of the Amin'izao fotoana izao service. dia We're hijery going to be fotoana hearing manokana indray isika testimonies amin'ity an, of dia those who have been touched and handre isika impacted by the fijoroana healing ministry of our man vavolombelona of ho God. an'ireo an, And to izay anchor this segment, please join me to welcome nanana the highly fijoroana esteemed member of the vavolombelona. Central Executive Dia Council ho of Love raisintsika World, the ny host of olona Real manan-kaja avy ao Miracles amin'ny Today. Please ary welcome mpandray an'ny Evangelist Real Miracle Dr. Eddie Today, Owase. Evangeliste Docteur Eddie Owase. Voninahitra, voninahitra, voninahitra. Velona, velona, velona. Aleloia. Andro tsara be ity androany ity ary tonga soa amin'ny andro faharoa ao anatin'ny Healing Streams feno voninahitra miaraka amin'ny lehilahin'Andriamanitra Révérend Doctor Chris Oyakhilome. Hitanao an, omaly tena hoe hafanana lehibe ary feno fanasitranana n'aiza n'aiza, fahagagana n'aiza n'aiza. Niaraka tamin'ny asa fanompoan'ny lehilahin'Andriamanitra dia efa niantraika tamintsika nandritra ny am-polo taonany maro ary miantraika amin'olona manerana an'izao tontolo izao ary tena manatratra ary maneho ny asa fanompoan'i Jesosy Kristy teto ambonin'ny tany. Pasitera, misaotra ny amin'ny fitiavanao ho an'i Jesosy Kristy ary mandraraka ny tenanao ianao ary niteny eny tamin'Andriamanitra ianao nitondra fanasitranana ho an'izao tontolo izao. Nandritra ny taona maro ampetsaka ny olona izay notahiana, ny olona izay nandray fahagagana tamin'ny alalan'ny asa fanompoana fanasitranana ny lehilahin'Andriamanitra ary androany amin'ny izay henonay teto betsaka ireo hijoro vavolombelona ato amin'ny studio miaraka amiko izay hitantara ny tantaran'izy ireo, tantaran'ny fahasoavana. Izay dia zavatra izay hitantsika ary tena ho tahiana ianao hahita ny fahagaganao satria ianao miheno an'izao fijoroana vavolombelona izao. Betsaka ny tena nanova fiainana, betsaka ny zavatra izay tena hoe niseho andronao androany, fanasitranana any anatin'ireo centre rehetra ary efa eo ny herin'Andriamanitra hiaraka amin'ny Healing Streams, miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra andronao androany eo am-pihainoana ny fijoroana vavolombelona ianao, henoy tsara ny zavatra tenenin'ireo mpijoro vavolombelona, inona ny zavatra reny, ahoana ny fomba ninoany, inona ny zavatra tsapany ary inona ny zavatra nataony nandraisany fahagagana. Ataonao izany ary handray fahagagana ianao satria andronao androany. Arahabaina ianao, derain'Andriamanitra. Ny fijoroana vavolombelona androany dia tena tokony ho henonao mihitsy satria tena mahagaga. Dia tamin'ity vidéo ity, hijery ity vidéo ity isika dia hiverina indray isika hiaraka eto ho an'ny toean-tantara. Valo volana ity zaza ity rehefa nisy zavatra tsy tomombana amin'ny hoditrany ary efa herinandro vitsivitsy dia efa nihitatra izany ary lasa zavatra tena hoe gravy ary tena feno ny vatany iray manontolo. Ny hoditra ny iray manontolo dia feno an'izao zavatra tsy normal izao dia tany amin'ny hopitaly dia dermatite no hita hoe zavatra nahazo azy. Tao anatin'izay natahoarany ny fanafody izay noraisiny avy any amin'ny dokotera, mbola tena mijaly ity zaza ity satria mihitatra amin'ny vatany ary indrindra eo amin'ny faritry ny vavony ary eo amin'ny helika ihany koa. Dia any anatina anatina efitra mangatsiaka ihany no afaka asiana azy mba hahafahany hoe mahazo aina ary tsy afaka miara-matory azy ny ray aman-dreniny ao anatin'izany. Ary hatramin'izay dia ny ray aman-dreniny dia tena menatra satria miresaka momba anazy ny olona ary tena hoe marary ary rehefa mandeha ny fotoana dia ny ratsy izany. Tamin'ny Healing Streams 2022 tamin'ny volana marsa dia nahatonga finoana tao anatin'ny ray aman-drenin'i Zoe ary nisy teny avy any amin'Andriamanitra no nampitsimbadika ny tantaran'i Zoe ary nandray anjara tamin'ny service tamin'ny Pasteur Chris izy ary niova izany tamin'ny Healing Streams tamin'ny volana marsa rehefa niteny ny lehilahin'Andriamanitra hoe mivavaka ho an'ireo ankizy rehetra, mivavaka ho an'ny ankizy, ny herin'Andriamanitra eo amin'ny zaza rehetra, ny zaza rehetra handray. fanasitranana. Mandraisa fanasitranana ny amin'ny ratra rehetra. Tamin'izany alina izany no nandraisan'i Zoe fanasitranana voninahitr'Andriamanitra ary androany dia tena hoe tsara tsy mangididy intsony ny vatany ary tsy misy vakivaky intsony ary tsy misy faritra intsony fa tsy hita izany. Izao izy dia efa tena mandeha ary tena olona afaka izy. Aleloia. Ladies and gentlemen, Tompoko lahy sy tompoko vavy. Zoe is in the house. Ato amin'ity trano ity i Let's make Zoe. welcome Zoe and Zoe her parents. sy ny ray aman-dreniny. Amazing. Mahagaga. Inona ny vaovao Zoe? Manahoana ianao? Manahoana ianao? Eny ary. Ianao izany ny renin'i Zoe? Eny tompoko. Inona ny anaranao? Olivia ny anarako. Dia ianao ny rainy? Matthew ny anarako. Olivia, Matthew, Zoe. Tantarao anay ny tantaranareo. Vao nijery ny vidéo izay teo fa tantarao anay. Misaotra Pasteur. Faly aho eto androany ary izaho no hijoro vavolombelona ho an'ny zanako, ho an'ny zavatra nataon'Andriamanitra teo fiainany satria tena mahagaga tokoa. Rehefa nanakaiky ny herintaona izy dia nisy faritra hafa teo amin'ny vatany. Dia nieritreritra aho hoe mety nikekerin'ny moka fotsiny iny satria ny zaza mahazo ny zaza rehetra izany. Dia navelako teo fotsiny. Fa rehefa herintaona izy dia ny tanany sy ny tongony dia me me maintimainty noho ny vatany iray manontolo ary nentiko tany amin'ny hopitaly izy satria rehefa nanomboka re maintimainty ireny dia nanavy izy. Dia natao ny fitiliana rehetra ary niteny izy hoe tsy nisy zavatra manjo azy fa fanaviana fotsiny io ary paracetamol no nomeny azy ary rehefa tonga tany an-trano dia neniombo ilay izy ary tena nihamainty ny hoditrany ary mihamaina. Dia misy fotoana miendaka ilay hoditra, maina ilay hoditra satria mangididy dia mafana foana ny hodiny dia miendaka ilay izy ary naveriko tany amin'ny hopitaly izy ary rehefa niteny izy Dia niaraka izahay, dia rehefa tonga tany izahay dia niteny ny dokotera hoe te hiresaka aminay izy dia mila tena tony ny amin'ny zavatra holazainy, dia niteny aho hoe eny ary e, teneno ahy. Dia niteny ny dokotera hoe ny zavatra aretin'ny zanakao dia Eczema. Eczema atopique. Inona izany eczema atopique izany? Dia nazavainy hoe zavatra tena tsy azo tsitranina io fa zavatra genetika na zavatra any amin'ny raki-toetra any. Dia niteny aho hoe aa, tsy afaka hiara-hiaina amin'izany eczema atopique izany izahay. Tsy tokony hitazona an'izany izahay satria izy dia fanomezana avy any amin'Andriamanitra. Dia nody izahay satria nalefan'ny dokotera nody dia nisy crème ho ahosotra ihany koa. Dia rehefa lany ilay crème dia niteny izy hoe mila miverina mankany aminy. Dia tokony hoe izay foana izany no atao. Dia rehefa tonga tany an-trano dia nampiasainay ilay crème. Rehefa nandeha ny andro vitsivitsy dia niverina ilay izy ary mbola nihombo mihoatra noho ny teo aloha dia niteny an'ny dokotera hoe. Tena mihombo ilay izy an, ka rehefa miverina ilay izy an, dia ratsiratsy kokoa noho ny teo aloha. Dia niteny aho hoe, aa tsy izany mihitsy fa rehefa mody aho an, dia nijery ny zanako aho dia niteny aho, Andriamanitra tsy izao ny planinao, tsy hoe nanome anà an'ity zaza ity ianao mba hiaina aretina fa Nankany amin'ny atidohany ny ao anatin'ny vatany ihany koa ary rehefa mitsangana izy ka handeha dia mandeha mandeha indroa izy, mandingana indroa izy dia mianjera. Dia tahaka ny olona mamo izy, tsy miteny izy. Rehefa entina any am-piasana, any am-pianarana izy dia mipetraka eo fotsiny, tsy miara-milalao amin'ny ankizy, na ny ankizy miara-mianatra aminy ary dia tahaka ny natahotra azy satria tahaka ny hoe mitokatokana izy avy eo izy lasa havahan'ny olona, tsy miteny izy ary tsy mihetsika, tsy mety misakafo ihany koa izy fa tsy mety mipetraka anatina toerana maizina izy satria tahaka ny hoe mahita aloka izy. Rehefa avela mandritra ny minitra vitsy izy dia manondro toerana izy dia miteny hoe eto misy afo. Dia mijery aho ary tsy mahita afo akory. Dia rehefa rehefa manondro izy dia tsy mety mankeo amin'ilay toerana izy ary tsy mety mijanona irery izy ary mangidihidy foana ny vatany. Dia rehefa mangidihidy izy dia misy fotoana mivoaka ny rà satria mangidihidy loatra ary otroriny loatra ilay izy. Fa izay no nitranga mandra-pahatonga ny Healing Streams tamin'ny volana marsa. Mahita ny zanakao amin'izany toe-javatra izany aho, inona ny zavatra nataon'izany ho anao? Tena nampalahelo izany. Na any am-piasana aza dia mieritreritra ny zanako vavy foana aho, tsy afaka misakafo aho, tsy afaka miaina tsara aho. Dia ny vadiko no nahita satria mihoatroatra izy ary feno rà ny vatany. Dia miendaka foana ny hodiny. Nisy fotoana tena reraka tokoa ka niteny hoe, Andao tsika handeha ho any amin'ireny olona ireny. Dia aleo izaho mihitsy no hanolo-tena ho an'ny zanako. Dia nandany vola tamina zavatra be dia be izahay. Nisy fotoana aho mitady zavatra mivavaka nandritra ny fotoana kely aho. Dia avy eo niteny ny vadiko hoe. Tena tezitra ny vadiko misy fotoana. Dia tao anatin'izay herinandro izay no nisian'ny Healing Streams. Rehefa niteny an'ahy izy hoe izao avy ny zavatra nataoko dia tamin'izay andro izay ihany, rehefa avy niresaka taminy aho, Dia nandeha izy, nandeha niasa izy, dia nandefa fijoroana vavolombelon'i Tovia Chima izay izy, dia eczema atopique ihany koa, dia nitovy an'azy mihitsy. Dia roa andro tao alohan'ny Healing Streams, ary rehefa hitako izany hoe Andriamanitra ô, ito ilay izy, dia inona moa ny antony ahitako an'ity fijoroana vavolombelona ity amin'ity fotoana ity? Andriamanitra tena tsara loatra namela an'ahy nahita an'izay, dia tamin'izay aho nahita ny Healing Streams ary hitako ilay flyer, ary tamin'izay andro izay ihany hoe ho an'ny zavatra rehetra hitranga ity Healing Streams ity dia izay no fotoana ho an'ny zanako deraina ny Tompo. Rehefa hitako izany dia nisoratra anarana malaky aho dia hitako hoe tsy haiko hoe ahoana no tokony hanaovana azy fa nisoratra anarana fotsiny aho satria nino aho hoe Andriamanitra dia nanam-pilanina ny amin'ny zavatra rehetra ary nivavaka Pasteur ary nitranga ny zavatra rehetra. Dia niteny ny tenako aho hoe na dia na tsy nantsoina aza izy, na tsy nantsoina ny anarany, dia azoko antoka fa izay ny fotoana mba hahafahany sitrana. Dia tamin'ny andro faharoa. Tamin'ny andro faharoa nivavaka Pasteur dia nivavaka ho an'ny olona izy. Tao anatin'ny toerana, tao anatin'ny écran ihany koa ho an'ireo olona izay mijery. Dia tampoka teo rehefa nivavaka izy, dia natory izy, dia izahay sy ny vadiko ireo sy ny zanako dia niteny Pasteur Chris. Niantso ny anaran'ny Pasitera hoe Zoe. Dia niteny hoe ny zanako izany. Dia niteneniny hoe ametraho tanana izy raha ohatra ka te ho an'izay te hahita fahagagana. Dia nivavaka Pasitera dia tamin'izany fotoana izany dia natory izy. Dia nanomboka nihovitrovitra izy ary nihikiaka. Dia nijanona izy avy eo. Dia fantatro hoe izay ilay izy, sitrana ny zanako. Tena fahagagana tokoa izany. Tena zavatra avy any an-danitra izany ary mahagaga. Ary taorian'izay inona ny zavatra nitranga? Tena haingana be. Lahady no tapitra ny Healing Streams, nentiny tany am-pianarana izy tamin'ny alatsinainy. Raha ny tokony ho izy, nentina tany am-pianarana izy. Dia tsy mety miara-milalao aminazy ny olona satria indraindray izy mamono ny ankizy ary tsy afaka mihetsika. Tamin'izay alatsinainy izay dia nankany izy. Hoe tsy nahita an'i Zoe ve ianao? Dia nahita azy nilalao niaraka tamin'ny ankizy aho. Dia niteny izy hoe izao ny zavatra nitranga. Hoe matotra ve ianao tamin'izay herinandro izay ihany? Tamin'iny herinandro iny ihany, tamin'iny herinandro iny ihany, ny zavatra efa niadivanay nandritra ny taona maro. Jereo anie ny hoditra anie. Tena faly loatra aho. Tena faly loatra aho ary tsy nahita tenenina aho an. Fa nidera an'Andriamanitra aho. Tsy haiko hoe taiza no hanombohana aho. Voninahitra ho an'Andriamanitra efa miteny an'izao hoe tena fahagagana izy. Afaka atao ngezangeza ve ny ny fangalana sary an'i Zoe? Zoe iza? Isan'andro mitsikia kely. Wow. Deraina derain'Andriamanitra fahagagana izany. Lazao ahy. Inona no tianao holazaina amina olona izay mila fahagagana ho an'ny zanany amin'izao fotoana izao? Na hoe olona mipetraka eto dia mila fahagagana. Ny olona izay eto na manerana izao tontolo izao te hilaza aminao aho hoe aza milavo lefona, aza kivy, n'inon'inona mitranga, satria tamin'ny teo aho niandry nivavaka dia betsaka ny zavatra manelingelina anao, mandrebireby anao tsy hifantoka amin'Andriamanitra fa Andriamanitra tia anao, mifantoha, ataovy eo ny finoanao sy ny fisainanao, milaza aminao aho hoe ho raisinao ny fahagaganao. Tiako ny fomba nilazanao azy hoe tia anao Andriamanitra ary Andriamanitra dia te hahita anao salama ary handray fahagagana ianao. Inona no tianao holazaina amin'ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Chris? Tianay ianao Pasitera, misaotra anao indrindra satria fitahiana ho an'ny fiainanay ianao na hatramin'izao aza. Pasteur misaotra ary tianay ianao ary aoka Andriamanitra hampiasa anao mahery. Finoana ihany no ilainao, finoana. Aza makany amina hoe ramatoa be hanao zavatra ohatr'izany, aza makany ianao fa mandany vola fotsiny ianao fa aoka ianao hanam-pinoana fotsiny, minoa an'Andriamanitra. Raha ohatra ka mitadiava ny Christ Embassy satria ao no mitranga ilay izy, ao ilay izy no mitranga. Misaotra indrindra, misaotra Olivia, Zoe. Teneno hoe Pastor Chris I love you. Tiako ianao Pastor Chris. Thank you very much. God bless you. Misaotra anareo a. Thank you. Tahian'Andriamanitra anareo misaotra. Praise God, praise God, praise God. Derain'Andriamanitra, You know what? This is your set derain'Andriamanitra. time for a miracle. This is your Ito ny moment. fotoana This ho is an'ny your hour. fahagaganao, tia ny You're here to have your oranao. life back Eto ianao hamerina so ny you can laugh fiainanao, again. dia afaka You ny can smile hihomehy again. indray ianao, afaka ny And this hitsiky is the indray reason ianao. this program Izay ny is anton'izao designed programa izao for you. natao izao ho I have anao. another testimony, Manana fijoroana and I know this vavolombelona will iray take you to hafa aho, another level. ary izany dia Faith is hitondra coming to anao you right where amina you are refy as you vaovao, amina listen haavo to these vaovao indray, amina testimonies. lenta vaovao. I want you to Ary rehefa sit mihaino back, an'izany ianao dia watch mipetraha, this video clip, jereo and ity I'll be video right ity, back ary for the rest hiverina of eo the story. ho an'ny tohin'ny Watch this. tantara. Jereo Wrote Rajashri, being on her feet all day, barely getting breaks long enough to feel like she had one, and constant repetitive motions for more than 10 hours daily. These and many more characterize the busy lifestyle of 40 year old Wrote Rajashri, a beautician from India. Little Avy any wonder Inde she izy a. thought nothing of the persistent pains and unusual feeling of tiredness and aches in different parts of her body, Dia misy marary daholo ny especially around vatany, her chest region, indrindra eo amin'ny tratrany. attributing them to stress from working too many hours. Dia na nolazaina hoe miasa ela loatra no nahatonga an'izany aretina izany. And a few months down the line, she went to the hospital Dia where nankany amin'ny several hopitaly tests izy, and dia examinations were nanao immediately test ordered. maro. The result was a confirmed diagnosis of an aggressively spreading cancer Dia on hita her fa hoe left misy breast. homamiadana To ao keep avy eo the amin'ny cancer tratrany ao from a. spreading further, Dia the immediate mihombo treatment izany included homamiadana izany. chemotherapy, radiation, Dia and nanao several medications. chimiothérapie izy a, For the next sy couple of months, sy fitsaboana maro. Rajashri made bi-weekly appointments to the clinic for chemo treatments in Dia the hope betsaka ny that karazana it would fitsaboana make her natao better. taminy a. The Dia reverse was the case. However, as her condition went from bad to dia nefa worse, ny ratsy and hatrany coupled ny with the adverse effects ny of the fahasalamany invasive a. treatments, she started experiencing extreme nausea, hair loss, and fatigue, Dia nanomboka thus niaina making zavatra it hafahafa difficult izy. to carry out her day-to-day activities. Dia lasa A few mihasarotra ny hoe months manao into zavatra isan'andro chemotherapy, isan'andro. there weren't Dia any tsy maintsy manao significant changes chimiothérapie foana in izy. the growth. Rajashri was referred to a histopathologist who, having carried out several tests, Dia betsaka ny confirmed the test cancer was natao in a, its most izay nanamarina advanced hoe misy stage, stage homamiadana 4, izay efa tena and recommended lasa lavitra several ao additional anatin'ny vatany. therapies, including hormone therapy, target therapy, and immunotherapy. These treatments Dia did nanao little or immunothérapie nothing, izy a, nanao as karazana thérapie Rajashri's maro health be a. took a nosedive instead. Having failed in all attempts to stop the degeneration of Dia this condition, betsaka ny they zavatra natao finally ezahana arrived at a juncture where a nanohatra simple an'izany aretina izany. mastectomy was the only medically possible option left. Thus, in December 2021, Dia her vahaolana iray entire sisa ny left andrasana breast was taminy. surgically removed. Dia hoe In asorina spite of mihitsy the ny ao amin'ny mastectomy, tratrany a. the cancer bounced back. This recurrence, coupled with several post-surgical complications such as bleeding, infections, torturous shoulder pain, Dia swelling, and betsaka blood ny zavatra buildup narary tao amin'ny in the tratrany tao. surgical site, further plunged her into greater confusion and frustration. These harrowing experiences were crystal clear signs to Rajashri that her answers lay elsewhere, and it wasn't long before she experienced a most supernatural intervention when Dia she was nisy a invited to attend fahagagana the mahagaga, Healing Streams ny zavatra live healing mahagaga nitranga services taminy a, with Pastor rehefa Chris. nanatrika Rajashri an'ity fotoana ny participated in Healing the Stream an'ny live healing Pastor Kristy services. izy. However, the avid expression on her face mirrored her expectation to receive her Dia miracles. tena hoe nivavaka ho azy ny mpanompon'Andriamanitra. Dia avy any Inde izy. Misy cancer avy any Inde ity vehivavy ity. Mitondra fanasitranana ho anao amin'izao fotoana izao. Mitondra fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mialà, mitsangàna ao amin'ny fandriana amin'izao. Ratria mitsangàna. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana ianao. Maty io homamiadana io ary miala aminao amin'izao fotoana izao. Dia rehefa rehefa nivavaka ho azy Pasteur Chris dia mahagaga ny zavatra nitranga, voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompokolahy sy tompokovavy, our history is right here ny in the zavatra house. voarakitra, Can ny we make zavatra nitranga welcome our dia history route all the way from India? dia ho ho raisintsika eto amin'izao avy any Inde ity vehivavy ity. Praise the Lord, James Deraina ny King. Tompo a. Praise the Lord. Rao Jistri, congratulations. Arahabaina ianao a. Amazing, amazing. Tena mahagaga. You are the translator, right? Ianao no mpandika teny a. Ie, zahako no mpandika teny a, an'izao fijoroana vavolombelona mahery avy any Inde izao a. So, Rao Jistri, tell us your story. What happened Mba to you? tantarao anay ary ny tantara, inona ny zavatra nitranga taminao? मला 2020 मध्ये breast cancer झालेला होता अं, डाव्या साईडला. Tamin'ny taona 2020 aho dia nisy homamiadan'ny tratra izay efa आणि tena त्यानंतर phase मला finale aho. डॉक्टरांनी सांगितलं की ऑपरेशन करावं लागणार आणि किमो घ्यावे लागणार, रेडिएशन घ्यावे लागणार. Dia niteny ny dokotera hoe mila manao chi- chimiothérapie sy manao radiation sy manao traitement be dia be aho. अं, डॉक्टरांनी मला सांगितलेलं की ब्रेस्ट कॅन्सर निघून जाणार, पण अं, त्याआधी सगळी ट्रीटमेंट तुला करावी लागेल. पण त्या कंडिशनमधून मी जे गेली ते माझं फक्त मला माहिती आहे, कारण की खूप माझे हाल झाले, खूप भयंकर. Dia niteny ihany dokotera hoe mila mandeha mihinana fanafody be dia be ianao, dia mila dia hoe ho afaka izy rehefa misy fitsaboana arahany an. Dia tena nijaly aho tamin'izany. Ahoana ary no nahatonga an'izao homamiadana tonga lavitra be izao? मला जेवण जायचं, vomiting भरपूरशा, एका टाइमला 18 अशा vomiting व्हायच्या. Dia tao anatin'izay zavatra niainako izay an, tsy afaka nisakafo aho, tsy afaka nisotro aho, tsy afaka natory aho, tena hoe faran'izay ratsy ny zavatra nanjo ahy. Cancer म्हणजे मरणाचं दार. Dia niteny daholo ny olona hoe dia efa tena mahafaty ahy io homamiadana iainanao io. की त्यांनी माझ्या जीवनामध्ये काम केलं आणि 2021 मध्ये परत ते अं, अं, म्हणजे जिथे गाठ होती तिथे परत गाठ आली. Tamin'ny taona 2020 rehefa hita hoe nisy an'io homamiadana io aho, dia tamin'ny 2021 dia nisy ती गाठ मी डॉक्टरांना सांगायची की मला इथे हेवी वाटत आहे, असं भारी भारी वाटत आहे, मी म्हणजे मला काहीतरी जाणवतं असं की आहे तिथे काहीतरी, ऑपरेशन केल्यानंतरही. Dia niteneniko ilay dokotera hoe tena mavesatra ato amin'ny tratrako ato aho, tsy mahazo aina aho. Niteneniko ilay dokotera hoe mba jereo kely fa tena mavesatra be ato amin'ny आणि tratrako त्यानंतर ato. डॉक्टरांनी check केलं तर मला सांगितलं की परत तिथे गाठ आलेली आहे. Dia hoy izy ilay dokotera rehefa nijereny aho, dia hoy izy hoe misy karazana homamiadana ao an. काय करावं? डॉक्टरांनी मला सांगितलं ब्रेस्ट रिमूव्ह करावा लागेल, पण गॅरंटी घेऊ शकत नाही की कॅन्सर जाणार. Dia rehefa naheno an'izany aho dia tena hoe tena hoe tohana satria nisy karazana aretina faharoa kay izany tao anatin'ny tratrako. Dia hoe mila asorina hozy izy an. Mila asorina hozy izy ilay zavatra amin'ny tratranao mba hanafana, mba hanasitranana anao. सांग, माझ्यासाठी मार्ग उघड. Dia tena nivavaka tamin'ny Tompo aho hoe, Tompo ô, Ianao afaka mamonjy, mba inona no tokony hataoko Tompo ô? Hinduja हॉस्पिटलमध्ये मला डॉक्टरांनी सांगितलं की ऑपरेशन करावंच लागणार तुला आणि मी म्हटलं मी मेंटली प्रिपेअर नव्हती त्या गोष्टीसाठी. मला माहीत आहे की प्रभू माझ्यासोबत आहे, माझं ऑपरेशन पण होणार नाही. Dia niteny ahy ilay dokotera hoe mila mankany amin'ny fandidiana any Mumbai, dia hoe mila mankany dia asorina ny tratrany, ny nonony, dia hoe tsy nieritreritra hoe tsy tokony atao opération izany aho fa tena mino an' Andriamanitra aho. की प्रभू तू माझ्यासोबत आहे ना, मला कशाची भीती नाही आहे. जरी ब्रेस्ट काढला तरी तू मला रिस्टोर करून देणारच. And I was praying to the Lord that, Lord, even though there will be the surgery, Dia but I mivavaka hoe have complete Tompo, faith on you, Lord, za tena that matoky anao you fa aoka will mba tsy hisy restore opération my a, breast. fa aoka ianao Tell tena us hoe how hanasitrana you ny tratrako, received hanasitrana ny nonoko izany. हां, त्यानंतर मार्चमध्ये आधी operation झालं माझं. त्यानंतर मार्चमध्ये healing ministry 3 दिवसाचं स्कूल होतं. In, pastor Chris इथलं. In November, my breast was Dia tamin'ny removed, volana and in month of March, there novambra is a dia healing nasorina ny stream, nonoko live a, healing dia services avy eo with man of nisy God. I came to know ilay about this healing news. stream, nahare momba an'izay aho. आणि I registered, म्हणजे मी registration केलं. Dia nanoratra registration anarana. पण माझं झालं. त्यानंतर तरी मला परमिशन नव्हती घरातून की तू तिथे जावं म्हणून. मला असं वाटतं प्रभू मी काय करू आता, मला घरचे कोणी जाऊ देत नाही आहे, सगळे अडथळे मला यायला लागले. ज्या दिवशी ते 3 दिवसाचं हिलिंग स्कूल होतं. And I registered for that healing Dia nanoratra stream, anarana but tamin'ilay healing there was stream, no permission from my fa parents, from my tsy family that tsy you nahazo should alalana go and tamin'ny attend this healing fianakaviako stream. aho hoe andeha But I hanatrika was praying an'io to a. Lord that, Lord, Fa you teny open tamin'ny the way Tompo hoe so that Tompo I should go tena and attend this mba healing avelao stream. aho mba hanatrika an'io आणि healing मग कसं stream करून io. मी आले. ज्या दिवशी मी नागपूरला healing स्कूलमध्ये आले त्या दिवशी माझी कंडिशन एकदम बॅड होती, एकदम बेकार कंडिशन होती. नाही माझ्याच्यानं चालणं होत होतं, परत मला श्वास भरून यायचा, चक्कर पण यायचे आणि एकदम असं वेड्यासारखं मला वाटायला लागलं. And the healing center was in Nagpur from my house. I decided to go Dia to the healing nanapa-kevitra hoe center. And andeha ho any when amin'ny I healing came to the center, healing center, dia my nankany amin'ilay condition centre was de so guérison was aho. like a dead person because there was Dia a ohatran'ny hoe dizziness, there was a restlessness. I was not able to take breathe. dia I tsy was afa- ohatran'ny tsy supposed to afaka die on niaina, that day. dia tamin'ny andro hoe Anjali tokony sister nandehanana यांनी ohatran'ny hoe ho मला faty izany. सांगितलं की magazine आहे pastor Chris यांचं, ते magazine healing स्कूलचं ते वाच तू. ॲक्च्युली मला इंग्लिश कळत नाही तरीसुद्धा त्यांनी मला सांगितलं की हे मॅगझिन वाच आणि त्यामध्ये जे वचन होते ते फक्त कबूल करायचे. And when I came to the healing Dia avy eo center, nankao that amin'ilay time centre Sister de Anjali guérison told a, me that take this dia magazine, hoe healing, raisy ity taking boky ity healing a, to the nation magazine. I ilay took that boky healing magazine, magazine even though I mamparitaka don't amin'ny know the firenena English, rehetra, but dia na Sister dia tsy mahita Anjali teny told me anglisy ary aho dia just hozy you ilay anabaviko read hoe and confess vakio the word fotsiny of a, dia God. ambarao ny जसं मी ते tenin'Andriamanitra. Magazine हातामध्ये घेतलं, एकदम दुष्ट आत्मा एकदम माझ्या अंगामधून अशी झाली, बॉडी एकदम अशी अशी करायला लागली, एकदम आणि कसं तरी घाबरल्यासारखं लागलं आणि अन्य भाषा आणि ते स्पिरिट ते Io बोलायला soratra io लागलं. izany dia hoe raha खूप जोरजोरात ते hotoraja spirit बोलायला sitrana लागलं, एकदम tamin'ny homamiadan'ny आक्रोश असं nono. करत होतं. And when I took the magazine in Dia my rehefa nandray hand, ilay boky that aho, time I started to dia shiver, trembling, and dia that nanomboka demon nangovitra aho rehefa manifested by dia seeing nisy devoly the nanomboka image of man nihetsika. of God on that magazine, Dia and rehefa the nahita ny demon sarin'ny started lehilahin'Andriamanitra to tao anatin'ilay boky aho, scream. dia nanomboka That nikikiaka ilay demon started devoly. to speak in a different Dia niteny language, tamin'ny tongues, fiteny and samy it hafa was ilay started to devoly a, scream and dia shouting like nikiky a, anything dia when I saw the tabataba, magazine, when I saw dia the vao nahita an'ilay picture of boky aho man izany, of vao God. nahita ny आणि sarin'ny ते mpa- magazine ny घेऊन मी lehilahin'Andriamanitra aho. झोपले आणि झोप लागायला नाही लागली मला आणि उठून बसली. त्यानंतर नाकामधून डाव्या साईडच्या नाकामधून एकदम ब्लड असं निघायला लागलं. And I took that magazine that night, and I took that magazine Dia with rehefa me, and I noraisina slept. ilay When I ilay took boky a, that dia my nentiko magazine niara-natory beside tamiko a, of me, dia sudden nataoko the a teo blood akaikiko started to mihitsy ilay came izy a. from my left nasal of my nose. Dia avy eo nisy zavatra nivoaka teo amin'ny oroko Till morning ankavia, 4 o'clock, there was a bleeding from my nose. dia naratra izany nisy rano त्यानंतर nivoaka teo. प्रार्थना होती संध्याकाळला आमच्या इंडियामध्ये, तर रात्र होती तेव्हा, तर माझ्याच्याने म्हणजे बसणं होत नव्हतं, एकदम बॉडी पेन होत होती. त्यानंतर मला अशी गादी टाकून दिली गेली आणि मी तिथे अशी झोपली. Dia rehefa tonga amin'izay ilay healing stream, tamin'ny alina ilay izy no nandeha, dia tsy afaka nipetraka, tsy nahavita nipetraka nandritra tao amin'ilay centre de guérison. माझं नाव काही आलं नाही स्क्रीनवरती. पास्टरनी माझं नाव पण नाही घेतलं आणि मग मी मला बेकार वाटलं. मी म्हटलं, प्रभू, तू माझ्याशी बोल, तुझ्या दासाच्या मुखातून तू बोल, तुला बोलावंच लागेल, बोलावंच लागेल आणि मला हिलिंग पाहिजे म्हणजे पाहिजे आणि मी ती घेणारच आणि मी तशी जाणार नाही. Dia nanomboka nivavaka satria tamin'ny andro voalohany tsy niantso ny anarako pasteur, fa tamin'ny andro faharoa ny alina dia niteny tamin'ny Tompo aho hoe tokony mba omenao an'ny lehilahin'Andriamanitra ny anarako Tompo, mba te handray ny fanasitranako aho. आणि त्यानंतर रात्री मी घुटण्यावर आली. घुटण्यावर मला येता येत नव्हतं, बसता येत, तरी पण मी जबरदस्तीने आली आणि रडून रडून प्रार्थना केली, माझं पहिलंच नाव आलं पाहिजे, माझं पहिलंच नाव आलं पाहिजे. आणि माझ्या मोबाईलची बॅटरी फक्त 15% होती. मी म्हटलं, प्रभू, हा मोबाईल तुझ्या हातात देते आणि मोबाईलमध्ये तू बघ किती बॅटरी आहे, पण पहिलं नाव येऊ दे, नाही तर माझा mobile switch off होईल, मग मी हिलिंग कशी घेऊ? Dia tsy afaka nandohalika fa tena nandohalika dia nivavaka tamin'ny Tompo hoe, Tompo ô, tena mba aoka mba ho anarana voalohany tenenin'ny Pasteur Chris ny anarako. Dia niteny tamin'ny Tompo aho hoe, Tompo ô, tena mba alamino ny momba an'izany. Te handray fanasitranana avy amin'ny lehilahin'Andriamanitra aho. Izany ny vavaka nataoko. स्क्रीनवर pastor Chris आले आणि म्हटलं, India, Maharashtra, Rajshri, Rajshri, you are healed in the name of Jesus. Dia avy eo aho teo amin'ilay écran izany dia niteny Pasteur Chris, dia nahita ny anarako izy. Dia hoe Maharashtra avy any Inde, Rajshri, Rajshri, sitrana ianao. Rajshri a, mitondra fanasitranana ho anao amin'izao fotoana izao. Mitondra fanasitranana aho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Me mitsangana, miala amin'ny vatanao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao, sitrana ianao. Maty io homamiadana io ary miala amin'ny vatanao amin'izao fotoana izao. Miala izany! हे सब हे सगळं फक्त माझ्या प्रभूनी केलं आणि प्रभूच्या महान दासाच्या मुखातून प्रभूनी मला स्पर्श केला. मी प्रभूला कोटी धन्यवाद देते आणि पास्टर क्रिसजींना सुद्धा मी कोटी धन्यवाद देते. Dia izany zavatra rehetra rehetra izany nataon'ny Tompo tamin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Chris. Tena misaotra anao Tompo ary misaotra ilay lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris. की operation breast remove केला, रिमूव्ह केल्यानंतरही कॅन्सर होता, पण मार्चमध्ये जशी माझ्यासाठी प्रार्थना झाली त्यानंतर मी डॉक्टरांना म्हटलं की कॅन्सर नाही आहे, तुम्ही माझा रिपोर्ट द्या, मला रिपोर्ट द्या. डॉक्टरांनी मला नाही म्हटलं रिपोर्ट द्यायसाठी, 3-4 महिन्यांनी करू असं त्यांनी मला म्हटलं. पण माझं फायनान्शियली कंडिशन नव्हतं चांगलं म्हणून मी थांबली, मला थांबावं लागलं आणि माझ्या घरच्यांचा सपोर्ट मला नव्हता, तरीसुद्धा मला माहिती होतं की माझ्या प्रभूनी मला चांगलं केलं आणि रिपोर्ट सगळे नॉर्मलच आहे माझे. Dia avy eo Pasteur Chris nivavaka ho anahy, dia nankany amin'ny dokotera aho, teneniko ny dokotera hoe dia mila ny rapport aho na dia mbola tsy tena tsara ary aho, tsy nahavita nanao ny rapport rehetra aho fa ilay dokotera koa tsy nihaino, dia izaho nefa nino hoe rehefa mivavaka ho anahy ny lehilahin'Andriamanitra, sitrana tanteraka aho. आणि डॉक्टरांनी सांगितलेलं की आहे तिथे, पण मी म्हटलं की नाही, रिपोर्ट्स माझे पेट स्कॅनचे पाहिजेच मला आणि मला ऑल इंडियाला सगळ्यांना दाखवायचं होतं की माझ्या प्रभूंनी मला चांगलं केलं आहे. आणि पेट स्कॅनचे रिपोर्ट्स ज्या दिवशी, हां ते reports PET scan करणार नव्हते, पण मी प्रार्थना केली, पवित्र आत्मा सहायता आणि मदत कर आणि माझे पेट स्कॅन होऊ दे, कारण की मला सगळ्यांना सांगायचं आहे की माझ्या प्रभूंनी मला चांगलं केलेलं आहे. Dia na dia misy be dia be ary ny fanafody tsy nohaniko aho, dia nanasorona ary ny nonoko, dia mbola tao ihany ilay homamiadana, dia rehefa nivavaka ho ahy ilay lehilahin'Andriamanitra, dia tamin'ny alalan'izay vavaka izay dia sitrana tanteraka aho, ary mivavaka amin'ny Tompo aho hoe, Tompo ô, za tena te handray ilay rapport rehetra avy any amin'ny dokotera satria tiako. Aseho amin'ny olona rehetra hoe ny Tompo nanasitrana anà tamin'ny alalan'ny Pasteur Chris sy ny asa fanompoana. Dia tena te haneho aho hoe tena nositrany ny mpanompona lehilahin'Andriamanitra aho. आणि त्यानंतर पेट scan झालं. मी डोळे बंद केले. पवित्र आत्मा, मला सहायता आणि मदत कर. आणि मला मी डोळे बंद केले आणि मला एंजल्स असे दिसायला लागले. चार एंजल्स, दोन या साईडला, दोन या साईडला आणि व्हाईट पूर्ण. डोळे बंद केले. पास्टर क्रिस असे आले, माझ्या कानामध्ये म्हणतो, "राजश्री, you are heal in the name of Jesus." So when doctor taken me on the table for the PET scan, Dia rehefa nisaika atao scanner zany a, nentin'ny dokotera, dia nakipiko ny masoko, dia nivavaka tao amin'ny fanahy. Dia avy eo nahita anjely teo amin'ny ankavia sy teo amin'ny ankavanako aho, dia nahita ny Pasteur Chris niditra tao anatin'ilay efitrano, dia hoy izy hoe, "Rajesry, Rajesry, sitrana ianao." और त्यानंतर That माझे was when you went for the report from the doctor. Yes. Niandry an'ilay rapport avy any amin'ny dokotera zany ianao. Rehefa azonao ilay rapport dia inona no reports जेव्हा माझ्या हातामध्ये रिपोर्ट्स आले, मी रिपोर्ट्सला नाही बघितलं. मी म्हटलं, "प्रभू, तू मला चांगलं केलेलं आहे, मला माहिती आहे." पण जेव्हा रिपोर्ट्स हातात घेतले, मी म्हटलं, "प्रभू, याच्यामध्ये तू मला हील केलेलंच आहे." पण ॲक्च्युली मला असं कोणी सांगितलं नव्हतं की तू हील झाली आहे असं. पण परत मी डॉक्टरांना विचारलं, "रिपोर्ट्स काय आहे, मला सांगा." त्यांनी मला म्हटलं, "कुछ नहीं है, सब निकल गया." Hallelujah. And when she got the report Dia nitazominy ilay rapport teny an-tanany a, tsy mahay teny anglisy izy a, tsy hainy no mamaky azy a. Dia rehefa nijery ilay rapport izy dia niteny tamin'ny dokotera hoe, "Dokotera, tsy haiko ny mamaky an'ity a." Fa nangataka aho hoe inona ny zavatra voasoratra ao anatin'ilay izy, dia nitenenin'ny dokotera hoe niala tao amin'ny vatanao daholo ny aretina rehetra. आणि डॉक्टरांनी हे पण म्हटलं, "तू खूप नशीबवान आहे, कारण जे इंजेक्शन त्यांनी मला दिले ते हार्टवर खूप मोठा इफेक्ट करणार होते." आणि डॉक्टरांनी मला सांगितलं की हार्टमध्ये थोडा प्रॉब्लेम आलेला आहे. मी म्हटलं, "हे हार्ट माझं नाही आहे डॉक्टर, हे हार्ट प्रबूचं आहे." Dia tena gaga ilay dokotera hoe tena fahagagana zany. Dia hoe dia hoy izy ilay dokotera hoe tena zanaka tahin'Andriamanitra ianao a. Dia ny zavatra rehetra Body, that injection affect the heart and maybe your heart can be affected. Dia ny zavatra omena anao mety mahakasika ny fonao koa. Misy karazana fanafody zany fanindromana natao taminy a. Dia hoy izy mantsy zareo hoe aa, tsy ny foko io fa fon'ny an'Andriamanitra io fo io a, na dia mety misy effet secondaire ary ilay tsindrona. Inona ny zavatra tianao ambara ho amin'ny olona izay mety mila fahagagana amin'izao fotoana izao? Izay olona izay mety hoe mijery avy any Inde na olona mijery antsika amin'izao fotoana izao a, inona no tianao, hafatra tianao मी सगळ्यांना ampita? हेच सांगू इच्छितो की आपला प्रभू महान आहे, खूप महान आहे तो. फक्त त्याच्याशी कनेक्ट राहा आणि पास्टर क्रिस जी जे काही वचन सांगतात ते ऐका, ते ग्रहण करा, प्रार्थना करा. प्रभू महान आहे. डॉक्टर चंगाई नाही देत, प्रभू चंगाई देतो. मला फोर्थ स्टेजमधून काढू शकतो. इथे जितकेही कॅन्सर पेशंट असतील ते येशूच्या नावात हील होणारच. आणि विश्वास करा, कारण की मी विश्वास ठेवला तसं तुम्ही सगळेजण विश्वास करा, कारण प्रभू महान आहे. Ny zavatra tiako tenenina amin'ny olona rehetra izay mihaino a, izay mijery a, avy any lavitra, fa Andriamanitra dia Andriamanitra lehibe, tsy manadino an'iza n'iza zany izy a, tena lehibe izy ary tahaka na nandray ny fanositranako dia handray koa ianao a. Dia tiako zarana aminao zany a, rehefa le mivavaka Pasteur Chris manao asa aminao izy, efa manome teny avy amin'Andriamanitra izy, dia raiso amin'ny finoana zany tahaka ny nandraisako, aza mamoy fo ianao, aza kivy ianao, fa tahaka ny nalalan'Andriamanitra na tao anatin'izay homamiadan'ny nono izay. Izay rehetra mihaino ato amin'ny studio na mihaino amin'ny alalan'ny internet a, ho sitrany ianao. Wonderful. Right. Tena mahafinaritra, mahafinaritra izany. Tena hoe mampisy aingam-panahy izany fijoroana vavolombelona izany. Rehefa mijery an'ilay tantara hoe ahoana no nanombohan'ilay izy, nodidiana ianao, nasorina ny nononao. Dia rehefa nasorina ny nononao, dia tsy tena afaka anefa ilay homamiadana. हां, मला जेव्हा operation केलं मी म्हटलं प्रभू हे काढलं मला फरक पडणार नाही, तू रिस्टोर करणारा परमेश्वर आहे आणि ही पण माझी एक गवाही आहे की माझा ब्रेस्ट रिस्टोर होत आहे आणि वाढलेला आहे. Dia rehefa nasorina ilay nonoko dia mbola nanam-pinoana aho hoe na dia miala ary ny nonoko ianao no hamerina indray an'izany. Dia rehefa vita ny opération, rehefa nivavaka tao aorianan'ny vavaky ny mpanompon'Andriamanitra dia miha-mitombo ilay nonoko, miha-mitombo ilay izy. Tena fahagagana hafa indray izay. Fahagagana fanampiny hafa indray izay. Tena mahagaga izany. Taorian'ilay fandidiana, mbola tao izany ilay homamiadana alohan'ny nahasitrana anao. Dia na dia nisy fandidiana natao ary tamin'ny nonoko dia tsy niala ilay homamiadana fa rehefa nivavaka ilay lahin'Andriamanitra dia izay vao tena niala ilay izy. Report केले ते सगळे reports माझे पूर्ण normal आले कारण cancer असा असतो की पूर्ण बॉडीमध्ये कुठे पण तो जाऊ शकतो आणि माझा तर एकदम वाढणारा कॅन्सर होता कारण की डॉक्टरांनी म्हटलेलं होतं की खूप फास्टमध्ये तो वाढणारा आहे. Dia na dia nanao an'ilay fanasitranana fitsaboana ary aho, dia tsy nanome toky ny dokotera hoe tena ho afaka satria efa tena lasa lavitra ilay izy. Dia hoe mety miparitaka mihitsy ary io aretinao io. Be dia be ny zavatra tokony hambara ao anatin'ilay tantaranao. Tena mahagaga. Arahabaina ianao an. Inona ny zavatra mety tianao tenenina amin'ny lehilahin'Andriamanitra, Pasteur Chris? प्रभूचे दास यांच्यासाठी मी एकच म्हणते की त्यांनी माझ्यासाठी प्रार्थना केली. प्रभूजवळ त्यांनी म्हटलं की माझ्यासाठी प्रार्थना केली, मला खूप चांगलं वाटलं आणि प्रभूचे दास खूप छान आहे. I love you pastor Chris. आणि माझी इच्छा आहे की आमच्या इंडियामध्ये तुम्ही या आणि सगळ्यांना असा आशीर्वाद द्या की सगळेजण हील झाले पाहिजे. मी तुम्हाला खूप धन्यवाद देते. I love you, I love you, I love you. Izao ny zavatra tiako ilazana aminao izao, tena tiako izy a, tiako, tiako be izy a. Dia ny faniriako dia hoe mba ho any Inde ianao Pasteur Chris a, dia nareo izay any Inde mba ho tahiana, dia tiako koa, tena tiako a, tiako ianao Pasteur Chris a. Misaotra betsaka Rajishri a. Tena fahagagana re izany. Tena hoe nisy homamiadana nefa miverina ny nononao amin'izao fotoana izao a. Tena tahian'Andriamanitra. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. At this point, Amina we have people teboka calling in from tahaka an'io a, they are online ready to give their testimony. dia misy And right olona now, I want us mbola to hanome take a fijoroana trip vavolombelona. to Zambia. Dia hoentiko any And Zambia right indray there, ianao a, dia yes, Matilda is waiting Matilda efa to share miandry her ao a, testimony. hizara ny Matilda, fijoroana vavolombelona. congratulations. Arahabaina ianao Matilda. You have an amazing testimony. Dia So can you manana talk to us fijoroana if you can vavolombelona hear tena me? mahagaga ianao Talk a. to us. Raha maheno Tell ahy ianao us dia teneno how you anay, received your zarao miracle, aminay ny fomba Matilda. nandraisanao fahagagana. Mashina yandinewo Matilda Makumba. My name is Matilda Makumba. Matilda Makumba ny anarako a. Zambia. Avy any Zambia. From Zambia, Lusaka, Zambia. Tell us how you received your miracle. What happened to you? Ahoana ny fomba nandraisanao an'ilay fijoroana, ilay fahagagana? Tamin'ny 2019, dia nanomboka tsy nahazo aina, reraka izany aho. I think we can get it better like this. Let's watch your video. Izao angamba no nanaovantsika azy, rehefa jerentsika aloha ilay vidéo an'i Matilda, dia avy eo miverina mitantara an'ilay tantara indray. Tamin'ny 2019, dia ity vehivavy Matilda 39 taona nanomboka niova tampoka ny fahasalamany, dia tsy ampy hery ny vatany, dia tsy te hisakafo intsony izy fa maloloy. Dia nitady vahaolana izy. Dia rehefa nanao test maro be izy, dia ambony be ny tosi-drahany. Dia efa avy eo hoe rehefa nojerena dia dia lasa niova tanteraka ny tontolony rehefa fantatra hoe izao no nanjo anazy. Dia tsy afaka nandeha tsara izy. Dia dia tena nanimba ny fahasalamany izany zavatra izany satria niharatsy hatrany ny fahasalamany. Tamin'ny mars 2022, nanomboka nahalala momba an'ity Healing Streams ity izy. Dia te hametraka ny vesaka rehetra, vesatra ny rehetra amin'i Jesosy izy, dia handray anjara amin'ny alalan'ny Centre de Guérison na Healing Center. Dia dia tonga ny fotoana niandrasany rehefa ny lehilahin'Andriamanitra nanao asa taminy. Presence of the Lord is in this place. Be healed. Aoka ianao ho Be sitrana. healed in your limbs. Aoka ianao ho sitrana. I bring strength back to you. Mitondra hery amin'ny miverina aminao aho, ahafahanao mandeha indray. Aoka ianao ho sitrana. Be healed in your bones. Aoka ho sitrana ny taolanao. Be cleansed in your blood. Aoka hadio ny rànao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Matilda, along with billions of people around the world, received their healing Dia miracles. nandray ny Jeremiah fahagagany izy. 30:17. Hoy izy ny Jeremia But I will toko restore you to hoe health and heal your wounds, hamerina anao declares ary the Lord. hanasitrana ny Today, Matilda can do all that she couldn't vatanao. dare do before. Dia afaka manao ny zavatra tsy vitany taloha izy, afaka mandeha izy, afaka mihazakazaka izy. Dia lasa tena feno fifaliana izy satria efa manan-jafikely maro dia tena faly izy amin'izao fotoana izao. Iny ianao Matilda iny nijerentsika iny an. Ie, za tokoa iny. How you are now since you received your miracle. Dia tantarao aminay hoe ahoana izany ny fiovana tao amin'ny vatanao nanomboka tamin'iny fahagagana iny. Matilda, sorry, can you take the microphone close to your mouth a bit? Take the microphone, oh, better. Ukufuma fye apo naishilepokelela kuposhiwa kwandi. From the time I received my Tamin'ny healing. fotoana nandraisako ny fahagagana, ny fanasitranako. Pantu akale nshalekwanisha no kubomba incito ili yonse, nshalekwanisha ukwenda bwino bwino, nalebuka ninshi nimfimba umubili onse, amolu yonse nafimba, ku menso nakufimba. I used to wake up swollen. Dia rehefa mifoha dia matetika reraka sy marary foana ny vatako, tsy afaka mihetsika, feno fahasarotana be manao zavatra tsotra, zavatra mahazatra. Ukuposhiwa kwandi, fyonse fyalichinja mu mweo wandi. Ndakwanisha ukwenda, ndakwanisha ukubomba incito, ndakwanisha ukucita fyonse ifyo nshalecita lintu nalwele. From the time I got healed, I Tamin'ny managed to fotoana walk, I sitrana dia managed to do my afaka chores, nandeha, afaka I nanao managed to zavatra do betsaka, everything that I'm supposed to afaka do. nanao ny zavatra All of izay my hoe house tokony chores hatao and all of my rehetra ao responsibilities are an-trano, attended to ny because my andraikitro, body is strong satria efa and I'm matanjaka ny very, very vatako fine, dia very well tena indeed. efa mety tsara Praise mihitsy aho, God. efa mahazo aina tsara. And your kidneys are Deraina functioning Andriamanitra. perfectly. Dia mandeha tsara ny voanao, salama tsara. Yalebomba fye bwino. Ie, tena miasa tsara, ara-dalàna tsara ny voako an. But from that time, nshumfa pain ili yonse. Taloha dia tena hoe marary foana ao amin'ny voako na ny rein-ko ao an, ao amin'ny lamosiko ao, fa nanomboka tamin'iny fotoana iny dia tena efa sitrana tanteraka, efa mahazo aina tanteraka ny vatako. Inona ny zavatra mety mba tianao zaraina amin'ny olona izay mila fahagagana izay mijery anao amin'izao fotoana izao? Efo ndebakoseleshako fye bonse abale abaleumfwa kuli testimony yandi, icalo conse, isonde lyonse. Ndebakoselesha ukweba ati bakwate icicetekelo muli Lesa. Kuli Lesa takwaba nangu cimo icakosa. Ena alaposha. Elo Lesa nga akuposha, ilaba permanent. Nangu winga kwata, winga passinga ma situations, yalaba fye ma stepping stones. Lesa ninshi alikuposha kale. Hallelujah. Zavatra tiako zaraina amin'izay rehetra mijery avy any amin'izao tontolo izao dia hoe manàna finoana amin'Andriamanitra. Minoa ary matokia ny tenin'Andriamanitra ary tadidio fa rehefa manasitrana anao Andriamanitra dia tena maharitra izany. Tsisy zavatra sarotra na tsy hain'Andriamanitra atao na inona inona zavatra mety sarotra atrehanao. Na dia hoe handeha ho any amin'ilay centre de guérison ary mety ho sarotra, manàna finoana. Inona ny zavatra tianao tenenina Matilda amin'ny mpanompon'Andriamanitra, lehilahin'Andriamanitra? Ndetotela fye pa maka Lesa abapela uko ati Lesa apitilishe fye ukubika anointing mu mweo wabo, apitilishe fye ukubakula, apitilishe fye ukubacita anoint pantu balepususha imyeo sha bantu isonde lyonse. Hallelujah. To the man of God, Pastor Chris, Zavatra tiako I'd ambara like to dia hoe say, may God continue Andriamanitra to anie spread the hanohy anointing and may God continue to hanaparitaka use ny you for the hosotra work that ary you are doing. hanohy And may this work continue to grow ny all asany over izay the ampanaovin'Andriamanitra world. anao ianao ary hitombo hatrany anie izany maneraka izao tontolo izao an. Misaotra betsaka Matilda, tahin'Andriamanitra ianao ary tena hoe ankafizo ny tohin'ny programa. Amen. What a day. I have two live testifiers Manana with me. fijoroana Testimonies you need to vavolombelona hear. hafa mbola And at this hozaraina aminao aho, point, tokony ho I want you renesinao to aho. sit back, Ary watch amin- this amin'izao video fotoana izao clip, dia tiako ianao and we'll be right back hipetraka to tell the rest dia of the story. hijery an'ity vidéo ity It's indray a aho. testimony you need to Dia hear. tena Watch fijoran'ny this. vavolombelona mila jerenao ity. Nandritra ny 11 taona, ny fiainan'ity Moses Nabasa ity, 24 ans, dia tena hoe narary foana izy, dia mila mitandrina be foana izy rehefa n'aiza n'aiza alehany. Nanomboka tamin'ny 2011 ny tantarany dia tsy afaka niaina tsara izy io. Dia misy zavatra tsy normal ao amin'ny tratrany. Dia nisy dia rehefa nandeha ny fotoana dia nanomboka nitohy foana io zavatra niainana azy io. Dia tamin'ny 2007 dia nanomboka niratsy hatrany ilay zavatra niainana azy. Dia tena sarotra be aminazy izany ny miaina normal. Dia nihitatra ilay izy tao amin'ny tratrany tao dia tsy vitany intsony ny niaritra an'ilay marary tao. Dia nandeha tany amin'ny hopitaly izy dia nahita hoe nanana asthme, voan'ny asthme. Be dia be ny fanafody tsy maintsy raisina ao anatin'izany ny inhalateur. Dia nolazaina izy hoe mihinana fanafody mandra-pahafaty izy. Dia hita ety ivelany mihitsy ilay crise d'asthme izay iainany isan'andro isan'andro. Dia tsy mijanona mihitsy ilay izy isan'andro isan'andro. Dia lasa tsy maintsy mihinana fanafody foana izy. Dia mba naniry izy hoe mba hanana fiainana izay tsy misy an'izany fanaintainana izany intsony. Dia tamin'ny marsa 2020, 2022, nanomboka nanoratra anarana izy tamin'ny Healing Streams. Dia rehefa niasa nivavaka taminy ny lehilahin'Andriamanitra tamin-kery sy tamin'ny fahefana tamin'ny anaran'i Jesosy. Mosesy ianao ilay voan'ny asma amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mandidy an'io devolin'ny asma io aho hiala amin'ny vatany. Miala aminazy amin'izao fotoana izao. Dia aza miverina aminy intsony. Mosesy afaka ianao. Efa miala aminao izany zavatra izany. Aleloia. Tena niova tanteraka ny fiainany. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompokolahy sy tompokovavy a. Moses is in the house. Mosesy a ato amin'ity Let's make toerana ity welcome amin'izao fotoana Moses izao a. Mombasa, Andao tsika all the handray way from an'i South Mosesy Africa. Mombasa avy any Afrika Atsimo. Moses, congratulations. Arahabaina This is Mosesy a. amazing. The Moses we Môzizy are a. seeing right now looks more vibrant than the Moses we just saw. Dia tena hoe hafa mihitsy ny Tell endriny us your rehefa story. What hitantsika eto izy raha oharina amin'ilay tamin'ilay sary teo a. Tantarao anay ny tantaranao a. Misaotra manome sehatra afahako mizara. Môzizy avy ao Afrika Atsimo a. Nanomboka tamin'ny 2011 a, tsy fantatro tsara inona ny zavatra nanjo anà. Nisy zavatra tsapako tato anaty vatako a, tahaka ny hoe misy manisy glace izany a, mangatsiaka ao anaty vatako ao a. Dia tena mampidi-doza mihitsy ilay izy a. Dia tsy normal ilay izy. Dia za avy any ambanivohitra, matetika rehefa marary any ambanivohitra dia tsy maika loatra hoe handeha any amin'ny dokotera. Dia nitohy nefa ilay izy ary tsy niteny tamin'olona aho hoe mety hoe zava-javatra tsy dia mampatahotra izany. Dia avy eo misy zavatra maromaro nanomboka tsy vitako intsony amin'izay ny nanao azy. Tsy nahavita mihazakazaka aho. Tsy afaka mandeha haingana aho rehefa mandeha. Dia nitohy foana izany nanomboka tamin'ny hatramin'ny 2017 rehefa voan'ny nanomboka voan'ny tazo amin'izay aho. Dia nanomboka tamin'ny valo sasany alina teo angamba no nanomboka niratsy amin'izao ilay izy. Dia hoy aho mantsy amin'ny mamanay hoe misy an'izao zavatra izao. Dia avy eo nankany amin'ny dokotera izahay dia hoy izy ny dokotera hoe misy olona ve ao amin'ny fianakavianareo misy asthme? Dia hoe tsy misy ka. Dia nanontaniana ny mamanay dia hoe aa tsy misy ka. Dia rehefa niteny ny dokotera hoe asthmatique aho izany, dia tsy tiako ilay dokotera, dia tsy tiako ny zavatra noteneniny. Dia hoy izaho hoe izaho tsy hiverina any amin'ny dokotera izany intsony, satria zavatra tsy tiako renesana izany zavatra izany. Dia tsy tiako hoe, dia ohatr'izay izany ny fomba nitrangan'ilay izy, tsy afaka natory aho amina hoe efitrano ka mihidy ilay varavarankely dia narary an-doha dia efa saika niala tany amin'ny oniversite aho tamin'izany asthme izany dia miharatsy miharatsy foana ilay zavatra nitranga dia hoy izy aho avy eo hoe dia ohatry ny ho faty amin'izay aho izany ho'a angambany dia indray alina Tena hoe nampidi-doza izay alina izay. Dia hoy izy mamanay hoe mila mankany amin'ny dokotera ianao. Izy niteny hoe mila mankany aho. Izaho tsy te ho any nefa. Satria fantatro hoe hiteny indray izy hoe izao ilay zavatra mitranga aminao. Dia tamin'ny 2019 tany aho nankany amin'ny dokotera dia hoe efa asthmatique ianao fa mila mampiasa an'ity fanafody ity ianao izay tifirina dia raha tsy mampiasa an'io ianao dia mety ho faty. Dia rehefa nijanona, izay zavatra rehetra, toerana rehetra ipetrahako dia mila sokafana ny varavarankely, dia misy fotoana marary an-doha, dia n'aiza n'aiza alehako an, dia ohatran'ny hoe misy an'ilay aretina foana dia hoe tsy maintsy miara-miaina amin'ity izany, dia tamin'ny 2021 amin'izay an. Dia niharatsy hatrany ilay izy, tsy afaka nihazakazaka, tsy afaka matory amina efitrano izay hoe mihidy ny varavarankely. Raha vao ohatra hoe misy mahandro sakafo amina efitrano anankiray ka misy setroka dia tsy mampahazo aina, tsy afaka mijanona amin'io efitrano io aho. Eritrereto hoe mankao anaty taxi ianao, feno olona izay te hoe hanidy varavarankely ohatra ilay olona dia tsy mijaly aho raha vao mihaino ohatran'izany. Is about 450 something kilos. So you can imagine. So Dia I was bound afaka to use the heverinareo hoe buses that where I know that I will open tsy the afaka windows just to mandeha get bus some aho izany fresh air dia where I will be hoe breathing. But rehefa it mandeha bus could aho izany tsy attack maintsy me, aho manokatra I varavarankely. mean a day, a day, not just 2 days, a day. 8, 5 to 8 times a day. Mety mitranga izany izy io im-balo hatramin'ny in-dimy hatramin'ny im-balo isan'andro eo, dia amin'ny alina aho an, misy fotoana aho mifoha indroa na intelo isan'andro an, indroa na intelo isan'andro eo, mitsangana foana amin'ny alina. Dia nankany amin'ny dokotera tamin'ny 2021 dia hoe te hanao test Covid zareo alohan'ny hanaovana traitement, dia raha vao niteny zareo hoe mety Covid izany, dia hozy aho hoe tena tsy fantatr'ireto dokotera ireto izao zavatra manjo ahy izany fa hiala, te hiteny zareo hoe Covid 19 ilay izy. Dia nankany amin'ny namako anankiray aho, dia dia hozy hoe na asthmatique ary mamanao dia afaka mandeha ianao mividy an'ity fanafody ity, dia tsy tiako ilay dokotera hiteny amiko hoe ity no ampiasanao. Dia nanomboka nividy fanafody aho, dia nisy olona niteny aminahy hoe hisy fiangonana Christ Embassy izay tokony hatsangana amin'ny toerana misy anahy, dia hoe ataovy e! Dia nankao am-piangonana, dia rehefa tao aho, i pasteur-ko Manoli avy any Seshangory, dia nankao am-piangonana izy, dia hoe. Dia ny fomba ilay hoe nanasany anahy izany dia hoe na tamin'ny 2021 dia tsy nankany amin'ny Christ Embassy aho fa na tamin'ny 2022 amin'izay ny zavatra nitranga tamiko vao may ny ratsy dia nankany am-piangonana amin'izay aho dia hoe hay miverina amin'izay ianao dia hoe ok eny ary. Dia nantsoin'ny vehivavy io foana. Dia hozy aho hoe aa aleo teneniko izy hoe marary aho dia tsy afaka mankany. Dia avy eo noteneniko izy hoe misy an'izao zavatra izao an, izaho marary an, tsy tena mahazo aina loatra aho an. Dia rehefa niteny rehefa niteny an'izay aho hoe dia hozy izy ilay vehivavy hoe ah tsy fantatrao angaha fa misy healing streams ange any am-piangonanay e. Dia nosoratany tany ny anarany an, nosoratany tany ny anarako an. Dia tsy noraisiko hoe matotra loatra ilay zavatra, hoe alefanao ity, alefanao izao, dia tsy tena noraisiko sérieux loatra ilay izy. Dia misy namako izay hoe Romario izay nividy ny fanafodiko an, 500 rand ny vidin'ilay izy an, dia ilay tsy firy an'ireny an, dia mandray mihinana fanafody sy ny sisa. Ny asabotsy amin'izay an, Mars 2022, teo amin'ny 12 teo, nisy olona avy ao amin'ny Christ Embassy dia hoe ianao Mosesy, Moses, dia hoe ianao ve afaka mi-se connecter an, dia liana aho hoe, dia nantsoiko pasteur dia hoe izao ny zavatra mitranga, dia nomeny an'ilay Rhapsody ireny aho, dia nomeny zavatra be dia be momba ny Christ Embassy aho, tsy novakiako akory nefa zavatra ireny zavatra nomeny ireny. Dia niray tamin'ny namako aho nanasa anà handeha ho any amina fety anankiray an. Dia nefa fotoana koa ilay izy hoe hanombohan'ilay programa Healing Stream. Dia hozy izy ilay namako hoe, tsisy tomobila mitondra antsika miverina mody dia. Then we almost fought about that. Then, okay, God did it. Then we made it. I made it into my room. So then I was connecting Dia like this. rehefa I'm ni-connect watching amin'izay people ato amin'ny giving efitranoko aho, testimonies. dia mahita As it ilay is olona going manome this way, fijoroana then I said, vavolombelona okay, this tahaka ny program is hitantsika very teo boring. aho. Then I disconnected. They called me from Christ Dia Embassy. Moses, you are not notapahako ilay izy. connected. Dia hoe, Mosesy a, ianao ange notapahanao ange ilay izy e. Dia rehefa tapahako ilay izy dia nantsoin-dry zareo aho. Misaotra ny olona ato amin'ity fiangonana ity aho satria tena manam-paharetana sy tena manao zavatra amin'ny fony ny olona ato anatin'ity fiangonana ity. Dia nantsoin-dry zareo indray aho, dia notapahako indray ilay izy dia hoe, Moses, inona ny problème e? Dia ni-connect indray aho. Dia navelako teo fotsiny ilay téléphone dia hoy izy hoe, Dia rehefa connecté aho izany dia miteny indray zareo hoe mi-connect ianao fa tsy hitanay ao anaty caméra. Dia avy eo ni-connect indray aho dia dia avy eo aho dia dia nivavaka ho an'olona teto Pasteur Chris tetsy amin'ny ilany tetsy aho. Dia nanomboka nikasika ny olona izy dia nijery ahy. Za efa nahalala an'i Pasteur Chris tany aloha, fa rehefa vita ilay teo dia avy eo misy hira dia miantso olona ao anatin'ilay écran amin'izay izy. Dia dia rehefa niantso ny anarako amin'izay izy dia hitako teo amin'ny anara teo amin'ny écran teo ny anarako dia hoy izy hoe hay za kay ity. Dia tena nientanentana aho. Rehefa nivavaka ho anah ilay lalan'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay, dia Moses avy any Afrique du Sud, amin'ny anaran'i Jesosy. Dia faly be aho hoe nantsoin'i Pasteur Chris ny anarako. Dia taorian'izay, ilay lalan'Andriamanitra rehefa nivavaka ho ahy, dia tsy nahatsapa n'inon'inona aho tamin'izay fotoana izay. Mosesy izay voan'ny asma amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta mandidy an'io devoly mitondra asma io hivoaka amin'ny vatanao, miala aminazy amin'izao fotoana izao. Mosesy, sitrana ianao, miala aminao izany. Moses, that was you. Mosesy, tena ianao iny hitantsika teo iny. Tao aorianan'izy nivavaka ho anah. Dia notapahako ilay izy dia niara-nipetraka tamin'ny iray tamin'ny namako teo. Dia naheno zavatra niditra tao amin'ny vatako aho, dia nanomboka nahazo hery aho. Dia tamin'izay fotoana izay aho, dia ohatran'ny hoe te hiresaka momba an'i Jesosy aho. Dia nankany amin'ilay efitra anankiray aho, izay nofahanay aho. Tsy niresaka momba an'i Jesosy tamin-dry zareo aho fa tamin'iny alina iny ihany aho. Ny maraina dia nankao amin'ilay efitrano iray aho dia hoy aho mantsy aloha hoe mila mandray an'i Jesosy nareo fa misy zavatra. Dia nomeko an'i zareo ilay rapsodia. Tadidio tsara, tsy noraisiko ilay rapsodia taloha. Dia rehefa nahita hoe nihatsara aho. Dia rehefa rehefa tonga saina amin'izay aho hoe mihidy ny varavarankely an, mahandro sakafo zareo an, dia mipetraka eo aho an, dia tsy ohatran'ny tsy maninona aho, jereko an, mihidy ny varavarankely, mihidy ny varavarana, dia hoe ah salama tsara ve izany? Dia jereko amin'izay an, dia tamin'iny alina iny ihany, natory aho, natory aho ny alina mandra-pandrain'ny andro, tsy nitsangana mihitsy aho na indray mandeha ary. Dia hoy izy hoe, ah! Dia nanomboka natahotra kely aho, dia mbola nisalasala aho. Dia satria ny devoly te mbola hanao contre attaque. Dia misaotra an'i Pasteur Chris satria tsy hoe mivavaka ho antsika fotsiny izy fa ity boky ity. Afaka hihazonanao ny fanasitrananao amin'ny alalan'ity boky ity. Izay no nahatonga anah nihazona ny fanasitranako. Pasteur Maneli nanome anah ity boky ity. Dia fa maninona ity omenao anà? Efa nositranin'ny mpanompon'Andriamanitra aho. Dia efa sitrana, efa sitrana. Dia izy hoe tsia. Misy zavatra mila azonao. Andriamanitra namorona ny zaridainan'i Edena, fa i Adama no niambina anazy. Dia izaho izany mila miambina ny fanasitranako. Dia hoy izy, ny lehilahin'Andriamanitra, aza mijery an'izay mety mbola symptôme na endrika ivelany isehoana ilay izy. Dia rehefa manomboka natahotahotra sy nisalasala aho dia nampiasako ity boky ity aho, dia tena nihazona an'ilay fanasitranana aho. Niteny ianao hoe, Indimy hatramin'ny imbalo isan'andro aho mihetsika ilay izy an, efa sitrana ianao izao an. Ahoana amin'izao fotoana izao? Rehefa sitrana aho dia tsy nandeha nividy fanafody tany amin'ny dokotera intsony aho. Dia tsy nampiasa fanafody intsony aho noho ny tahotra dia nanambara foana ny teny aho tahaka ny hoe vao tady hanomboka ilay rehefa manomboka misy soritr'aretina dia hoe tonga misy fanafihana izany fa nitohy foana aho hoe manao confession manambara foana ny teny aho. Ankehitriny aho afaka miteny hoe tena efa normal satria. Even if you can come, all of you, you can search me. I don't have anything like Astavet spray or whatever. I'm here by the grace of God. Eto aho noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Congratulations. Arahabaina. You know, Hitanao? What would, oh, sorry. I mean, Ny tiako lazaina hoe rehefa vita ny fanasitranana dia tena engagé kokoa ato amin'ny Christ Embassy. Tany amin'ny niaraka tamin'ny pasiterako aho, niara-nivavaka izahay, dia hita hoe tsy afaka miara-mivavaka ato isika satria izaho izao efa mpinon'ny Christ Embassy, nitady toerana dia tany amin'ny université, dia tany an-dalana nitory an'i Jesosy Kristy na ny namako ara. Dia tena hoe tafintohana hoe rehefa tonga tahaka ny sakafontsika izany satria isika miresaka an'i Jesosy, miteny an'i Jesosy, mitory azy. Inona no tianao lazaina ny olona mila fahagagana izao? Ho an'ny olona izay mila fahagagana amin'izao dia izao no lazaiko anao hoe ianao no mijoro vavolombelona manaraka eo. Ny Baiboly dia miteny hoe ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa izay rehetra tia an'Andriamanitra. Tsy hoe ny eritreritry no hankaty an'i Nigeria, fa noho izany dia taty an'i Nigeria za, dia izao tontolo izao dia mihaino ahy amin'izao, dia Andriamanitra hampiasa ny zavatra mitranga aminao hitondra anao any amin'ny tendrombohitra avo kokoa. Inona no tianao lazaina ny mpanompon'Andriamanitra? Ny Jeremia, ny Isaia, ny Petera sy ny Paoly, izao no lazaiko anao, alohan'ny hihaonantsika amin'ny, alohan'ny hahatongavan'i Jesosy Kristy, mila anao Afrika Atsimo. Misaotra Mosesy a, misaotra Mosesy, tahian'Andriamanitra ianao. Are you ready for the next testimony? Vonona ve ianao ny amin'ny fijoroana vavolombelona manaraka? I just have to be sure you are ready for this testimony. Mila azoko antoka hoe vonona ianao amin'izany. Efa mahatratra anao sahady ny herin'Andriamanitra any amin'izay misy anao ary hatanjahana ny finoanao satria ianao indray no manaraka. Manana fijoroana vavolombelona aho. Mila henoinao ilay vavolombelona. Jereo ity video ity ary hiverina eto indray isika hitantara ny ambin'ny tantara. 25-year-old Rebecca Finney from Australia Rebecca Finney, 25 taona, avy any Afrika Atsimo. Nisy zavatra niova tamin'ny 2018 tamin'ny fiainany. Taorian'ny niterahany, dia nahita hoe nitombo ny fidoboky ny fony, dia nitady valin-teny tany amin'ny hopitaly izy, ary nojerena izy hoe nanana olana tao amin'ny fo. Noho izany, dia tena mitombo ny fidoboky ny fony miaraka amin'ny fiakaran'ny tosidra ary tena nahasosotra satria nisy fiantraikany ratsy teo amin'ny fiainany izany. Sarotra ho azy ny mandeha, sarotra ho azy ny mikarakara ny zanany vao teraka ary sarotra ho an'azy ihany koa ny nikarakarana azy. Ary rehefa nandeha ny fotoana, nandeha ny taona, tsy afaka nandeha izy ary tena mila nihinana fanafody foana izy mba hahafahany miaina isan'andro. Tao anatin'izany, Rebecca naheno momba ny Healing Streams amin'ny Mars 2022 miaraka amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pastor Chris. Nahita an'izay Rebecca niteny ny mpanompon'Andriamanitra ary nanambara izy famerenana amin'ny laoniny tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raiso ny fanasitranana amin'izao fotoana izao. Raiso ny fanasitranana. Raiso izany fahagagana izany amin'izao fotoana izao. Ny herin'ny Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina. Nandray ny fanasitranany Rebeka tahaka ny araka ny nitenenan'ny mpanompon'Andriamanitra ho an'ny olona rehetra, voninahitra ho an'Andriamanitra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, Rebecca Amifine ato amin'ity trano ity, avy any Aostralia izy. Andao raisintsika izy. Rebecca Amifine. Wow. Wow. Rebecca, congratulations. Arahabaina Rebecca. Misaotra Pasitera. What a day for you. Tena andro tsara Tell us ity ho your anao. story. Tantarao anay ny You traveled all the tantaranao. way from Australia. Avy any Australia ianao no It was a nakaty. long one. Tena And trust you lavitra be on. izany. And here you are Dia to eto tell your ianao izao story to the hitantara ny whole world. tantaranao So tell amin'izao us what tontolo izao happened ka to you. lazao anay ary ny momba anao. Tamin'ny 2017 dia niteraka ny zanako vavy aho dia herinandro vitsivitsy taty aoriana nifoha maraina ary tena hafahafa, mangovingovitra, tsy mahazo aina, tsy manao ny zavatra fanaoko isan'andro aho fa ohatran'ny midobodoboka be ny foko. Tahaka ny hoe ho fanina ahako. Dia nankany amin'ny dokotera aho. Nalain'ny dokotera ny tosi-drako dia niteneniny hoe ambany be ny tosi-dranao. Dia nojereny ny fidoboky ny foko dia niteneniny hoe ho ana vehivavy tahaka anao dia mandeha loatra ny fonao. Nankany amin'ny mpahay momba ny fo aho, cardiologue, dia tsy tena neritreretiko be izy tamin'ny voalohany, nefa avy eo notenenin'ny cardiologue aho hoe mila mihinana fanafody momba ny fo aho satria tsy tahaka ny fandraisany rà ny fandraisan'ny foko rà. Dia ny zavatra nomeny izany mba hahafahana manena ny fidoboky ny foko fa tsy nanampy ny tosi-drà satria efa ambany ilay izy dia vao mainka lasa ambany ihany koa. Dia nanontany ny dokotera hoe inona ny afaka ataoko mba hahafahana hoe sady manamboatra ny foko no manarina ny tosi-drako, tena ny fiainako isan'andro arany dia zavatra tokony nataoko, misy fotoana reraka, tsy afaka mitondra ny zanako mandehandeha akory aho. Fa nanova ny fiainako rehetra izany. Dia rehefa nandroso ny volana dia nihombo izany ary. Tsy afaka niasa aho fa natory kokoa, natory nataoko, tsy afaka nitondra ny zanako tany amin'ny parc aho. Dia ny zavatra tokony hataoko dia tsy nataoko izany. Dia niverina tany amin'ny cardiologue aho, niverina tany amin'ny dokotera, dia nomeny ordonnance fanafody be dia be dia nanampy an'ny dose efa nohaniko. Dia niteny hoe tena fahagagana no ilaiko, mila zavatra hanasitrana ahy satria ireto tena tsy vitako intsony ireto fanafody ireto, tsy vitako intsony ireto, tsy vitako intsony ny hanao an'izany ny zanako. Nampime aho, dia nankany anatina mpivarotra Baiboly aho, dia diakona tao anatina fiangonana izy. Dia izy no nanoro an'ahy ny Christ Embassy any Sydney, dia hoy izy hoe hay te ho avy aho. Hoy izy hoe hay tena te ho avy tokoa aho. Dia nandeha tany amin'ny Christ Embassy aho. Dia teo nahitako ilay Healing Streams an'i Pastor Chris. Tamin'ny voalohany aho ohatran'ny hoe nisalasala ihany, fa avy eo aho nijery dia jereko izy nanasitrana ny olona, toy izany hoe tena marina ve ity zavatra ity? Dia raha ohatra ka marina ity dia izaho koa mila an'izay zavatra izay. Dia nanomboka nianatra hoe ahoana izany atao hoe mivavaka, niteny tamin'ny teny tsy fantatra, dia hoy izaho hoe hisoratra anarana aho. Dia nisoratra anarana aho roa herinandro taorianan'izay, dia ny alina tao alohan'ny Healing Streams, dia vonona handeha hatory. Dia tao an-trano aho niaraka tamin'ny zanako anankiroa, tamin'izany mbola niaraka taminay tao ny anadahiko, dia tamin'izay alina izay, dia nankany am-pandriana aho, dia tsapako izany hoe tena marary be eto amin'ny tratrako aho, tena tahaka ny hoe manao crise cardiaque mihitsy aho. Vao mainka ny foko tena midobodoboka be mihitsy, tena tahaka ny hoe hivoaka ny tratrako ny foko, tena nanaintaina aho, te hikikiaka, niantso ambulance aho, dia afaka adiny efatra tsy nisy olona tonga. Dia nijanona teo fotsiny aho, za irery no tsy afaka nitondra tomobile aho, dia tsy afaka nitondra ny tenako na aiza na aiza, dia tsy nisy réseau ihany koa aho, dia tsy afaka niantso olona, dia ny zavatra nataoko dia nankany am-pandriana aho, dia nieretako teo fotsiny ilay fanaintainana, ary rehefa tonga ny maraina, mbola narary, mbola nanaintaina, dia nalefako ny telefaoniko aho, dia nijery an'ilay live ny Pasteur Chris ato amin'ny Healing Streams. Dia nivavaka izy ho an'izao tontolo izao, nivavaka izy ho an'ny olona rehetra, dia niteny izy hoe amin'ny anara-maherin'i Jesosy, raha mila fanasitranana ianao izao, na ny zanakao, na ny dadabeanao, na ny reninao, na ny zanakao, na inona na inona ilay tranga. Tamin'izany aho dia efa nivavaka hoe Tompo ô, tena mila an'izany fahagagana izany aho ary mila miverina ny fiainako any zanako aho, ho ahy. Deraina ny Tompo an, niditra ny zanako an, dia nisy olana koa ny, ny, nisy ratra teo amin'ny tanany. Dia niteny hoe avia, andao tsika hipetraka eto fa hijery an'i Pasteur Chris tsika. Toy izay iza ny Pasteur Chris? Toy izany hoe Healing Stream izy ity. Dia Pasteur Chris an. Niteny izy hoe, Amin'ny anara-maherin'i Jesosy, apetraho eo amin'ny faritra izay tianao hahitana fanasitranana. Dia napetrako ny tanako teo amin'ny foko, dia teo amin'ny tanan'ny zanako. Dia hoy izaho hoe, Tena enga anie hety ito, satria tena ilaiko izany fanasitranana izany. Dia tampotampoka teo, Dia hoy izy ny zanako hoe, Neny ô, inona ny zavatra nitranga? Dia niteny izy hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy aho sitrana ianao. Raiso ny fanasitrananao. Dia noteneniko hoe, Deraina ny Tompo a. Nijereko aho. Niteny hoe, Eny ary. Dia niteny ny zanako hoe, Neny a, tsy marary intsony ilay tanako. Tsy marary intsony. Dia ah! Dia avy eo aho henoko nisy zavatra ohatran'ny nihetsika tao amin'ny foko aho, dia izay hoe Andriamanitra ô, misy zavatra mitranga izany. Dia teo no ho eo an, ilay ilay fanaintainana teo amin'ny tratrako aho lasa, nitsangana, nitsambikina aho, dia nijery an'ahy ny zanako an, dia niteny hoe Neny ô, misaotisaoty ianao, mitsambika ianao ary mihetsika ianao. Nazara tena tahaka ny hoe tsy nino fa tena niteny hoe andao tsika handeha. Dia tadidiko tamin'ny andro izay ihany, dia nisy fotoana tamin'ny cardiologue, dia tokony hoe hijery an'ilay foko aho. Izay ihany, tsy ilaiko izany satria tamin'ny anaran'i Jesosy aho sitrana. Tena nariako ny fanafodiko an. Dia tsy nankany amin'ny dokotera hatramin'ny nanomboka tamin'izay an. Dia afaka nitondra ny zanako tany amin'ny parc. Dia izay no nahafantarako hoe efa mety tsara satria na afaka nandeha aho, tsy afaka, tsy hoe voatery matory aho mandritra ny andro an, afaka miasa adiny 8 isan'andro aho amin'izao an. Deraina ny Tompo an. Ny zanako an, tena hoe falifaly satria tena misy hetsika be mihitsy mandeha ao an-trano eo. Dia eny e. Te te hiteny aho hoe wow. You are energetic. Tena feno angovo be ianao. Wow, congratulations. Arahabaina. What a testimony. Tena What a testimony. fijoroana vavolombelona re izany. And this is for real. Ary tena Would you marina just ilay talk izy. to someone in your Inona, country, te hiteny ve ianao amina olona any Watching you, Aostralia someone izay who needs mijery a anao, miracle, olona anankiray izay someone mila who has set this fahagagana, program olona izay as nanao an'ity the final bus stop, and tahaka then ny those hoe here ito ny waiting to farany, receive their miracle, dia ireo and izay all eto over the koa world. te handray What would you fahagagana, like to say to them? inona no tianao holazaina amin'izy ireo? Te hiteny fotsiny aho hoe voalohany hoe ny finoanao no voalohany. Tsy voatery hoe manana ny valinteny rehetra ianao. Ary tena te hampahery anareo izay ao aho hoe tena tena izy ito, aza matahotra fa tena mety ilay izy, tena mety ilay izy. Za mère célibataire, tsy manambady aho, manan-janaka anankiroa. Raha ohatra ka mahafantatra olona ianao marary dia tokony hisoratra anarana ary mila fanasitranana dia soraty anarana zareo amin'izao. Fotoananao izao, anjaranao izao ny mandray fahagagana. Aleloia. Eny ny anao e. Anjaranao izao no mandray ny fahagaganao. Inona no tianao holazaina ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris? Tena tsy hita izay hilazana azy. Tsy misy teny fa misaotra, misaotra nanova ny fiainako. Misaotra ny zavatra ataonao ho an'izao tontolo izao. Tena tsy ampy mihitsy ny miteny hoe misaotra. Ianao no nanorina ny finoako isan'andro isan'andro. Mitombo izany an. Dia tena hitako ny tenako hoe miha matanjaka miaraka amin'Andriamanitra. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Eny. Thank you. Haleloia. Thank you very much, Rebecca. Misaotra Rebecca. Congratulations. God bless you. Arahabaina, tahin'Andriamanitra ianao Pasteur. Praise God, praise God, praise Deraina God. Andriamanitra, deraina Wherever Andriamanitra. you are, your Na moment aiza na has aiza come. misy anao, tonga ny The fotoananao. hour has come. Tonga ny ora ny izay hery izay ihany izay nanasitrana ny mpijoro vavolombelona rehetra dia hakany aminao. Ary tokony horaisinao ny fanasitrananao. Aoka ianao ho vonona. Satria rehefa hanomboka hanao asa ny mpanompon'Andriamanitra, ny zavatra asainy hataonao dia ataovy izany ary ataovy ny zavatra tsy vitanao fa fotoananao izao. Ary tiako ihany koa hoe hiantso ny directeur ny ivotoeran'ny Healing School, Pasteur Diola. Misaotra anao Evanjelistra. Dia aoka ianao hanandratra ny tananao dia hisaotra an'Andriamanitra any amin'izay toerana misy anao dia miomàna fa fotoananao izao an. Alaivo sary an izay misy anao izao an, satria ao aorianan'izay an dia hisy fiovana. Aoka hisy an fijoroana vavolombelona ho an'izany an, fa hitarika antsika anatin'ny fiankohofana ny Love Word Singer. Mihika ny fonay ary mihira ny voninahitrao sy ny herinao mameno an'ity toerana ity. Fiteny arivo tsy afaka hanazava an'izany akory ny fifaliana izay tonga rehefa miantso ny anaranao. Mihira ireo masina rehetra hoe masina, masina, masina. Masina ny Tompo. Ireo olo-masina rehetra mihika hoe masina, masina, masina. Masina ny Tompo. Ny zavatra rehetra, izay rehetra manam-pofonaina miankohoka aminao. Ianao ny Tompo, Ianao ny Mpanjaka, masina Ianao, masina ny Tompo. Izay rehetra manam-pofonaina, ny tany sy ny lanitra manandratra Anao. Ianao ny Tompo, Ianao ny Mpanjaka, masina, masina ny Tompo. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. His dateless love. Awesome beauty displays the endless Ny hatsaranao maneho ny fitiavany tsy mety ritra, tsy mety ritra. earth and all that is in Ny tany sy izay rehetra ao aminy nataonao Tompo. There's no one that's not covered. Tsy misy olona izay tsy voarakotra ny amin'ny fitiavany lehibe. Ny fahalehibiazan'ny voninahitrao mihoatra ny afaka lazain'ny teny. No depth of knowledge and understanding. Tsy misy fahalalana afaka araka ny fahendrenao. For your glory, Lord. Ho an'ny voninahitrao Tompo, noforoninao aho. Because of your dateless Noho ny amin'ny fitiavanao tsy manam-pahataperana. Awesome beauty displays the endless of your splendor. The earth and all that is in it. You created all for your pleasure. The grandeur of your glory is beyond words to explain. No depths of knowledge and understanding can unravel your wisdom. For your glory, Lord, you created me because of your dateless love. Your love is the greatest. Ny fitiavanao no lehibe indrindra, avo indrindra, lalina indrindra. Tsy misy malefaka tahaka an'izany, tsy misy matanjaka, tsy misy mafana tahaka ny fitiavanao izay mamonjy ary manao fahagagana. Tsy misy fiainana tahaka ny fiainanao tandre sarobidy, nefa nomenao maimaimpoana tao Kalvary. Ny ataoma rehetra ny fahariana dia maneho ny fahendrenao tsy manataperana, ny herinao sy ny voninahitrao. Ary ireo tontolon'ny fitiavanao izay tsy manam-pahataperana. manam-pahakana ny fitiavanao. Fitiavanao tsy manam-pahataperana, tsy manam-pahataperana ny fitiavanao. Mahagaga. Miankohofa aminy na aiza na aiza. Omeo azy ny voninahitra izay mendrika azy. Mendrika izy. Mendrika ny voninahitra rehetra. Ny voninahitra rehetra. Misaotra Tompo. Mendrika azy ny fiderana tsy manam-pahataperana. Ahoana moa no ahafahantsika hoe misaotra azy ka ampy ny fisaorantsika azy? Ny tany rehetra feno ny fahatsaranao. Ranomasina feno ny fiderana anao ary ny tendrombohitra dia miankohoka miteny hoe masina Andriamanitra. Ny lanitra mihira fifaliana, ny fahariana miara-mihira, mihira fiderana tsy manam-pahataperana. Fiderana, fisaorana sy voninahitra ho an'Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ary ho an'i Kristy ilay Zanak'ondry mandrakizay doria. Amen. Fiderana, fiankohofana, voninahitra, aza mandrakizay. Lord, you're wonderful. Mahagaga Ianao, Tompo. Be fahasoavana. There's none like you. Tsy misy toa Anao. There's none like you. Tsy misy toa Anao. You are holy, Lord. Masina Ianao, Tompo. You are holy. Masina Ianao. You are holy. Masina Ianao. You are holy. Masina Ianao. And your name Ary ny anaranao is greatly to be praised. dia mendrika hoderaina indrindra. Masina Ianao. Masina Ianao. You are holy. Masina Lord. Ianao. You are holy. Masina Ianao. Holy. You are holy. Ny anaranao dia mendrika hoderaina indrindra. You are holy. Masina Ianao. Lord, you are gracious. Be fahasoavana Ianao. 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 And your name Ary ny anaranao dia mendrika hoderaina. You are gracious. Be fahasoavana Ianao. You are Be gracious. fahasoavana Ianao. Gracious. Are gracious. How righteous you are. Thou art righteous. Marina Ianao. Lord, Marina you Ianao, Tompo. are righteous. Tompo, masina Ianao. Marina Ianao. Marina Ianao. You are Marina righteous. Ianao. And your name Ary ny anaranao mendrika hoderaina indrindra. You are righteous. Marina Ianao. Lord, Tompo, you are righteous. marina Ianao. There's none like you. Among the gods, who is like you? Tsy misy toa Anao amin'ireo andriamanitra iza no tahaka Anao. You're most righteous. Marina indrindra Ianao. Lord, I love you. Tiako Ianao, Tompo. Lord, I love you. Tiako Ianao, Tompo. Lord, I love you. Tiako Ianao, Tompo. Lord, I love Tiako Ianao, Tompo. you. And your name Ary ny anaranao is greatly, dia mendrika hoderaina indrindra. Lord, I Tompo, love tiako Ianao. you. Lord, Tompo, tiako Ianao. and I want the whole world to know Ary tiako hahalala an'izany izao tontolo that I izao love you. hoe tiako Ianao. Thank you for your amazing grace, Misaotra ny amin'ny fahasoavanao mahagaga. for your righteousness. Misaotra ny amin'ny fahamarinanao. And you've given us your righteousness as a Ary gift omenao anay izany fahamarinana izany ho fanomezana unto you. mba hahafahanay miaina ho Anao. And now we have a heart Ary ny fonay. Itiavanay Anao. Sing it everywhere, Lord. N'aiza n'aiza misy Anao dia hirao izany hoe Tompo ô, tiako Ianao. Lazao azy hoe hatraiza ny fitiavanao azy. Precious Lord Jesus. Jesosy Tompo sarobidy. Tiako Ianao. Lord, I love you. Lord, I love you. And for all who are waiting for Ary ho an'ny rehetra izay miandry even at this fanasitranana, very moment, na amin'izao fotoana izao ihany aza, all over the world, manerana an'izao tontolo izao, miandry, miandry. But you are the healer. Fa Ianao no mpanasitrana, ary ny anaranao dia mendrika hoderaina indrindra. You are the healer. Ianao no mpanasitrana, You are Tompo ô. the healer. Ianao no mpanasitrana. You are the healer. He heals every disease, every pain. Manasitrana ny aretina rehetra, ny fanaintainana rehetra. Because he cares. Satria miraharaha Izy ary tia antsika Izy. Izy no lazain'ny Baiboly hoe ento eny aminy ny fanahianareo rehetra fa Izy no miahy anareo. Miahy anao Izy. N'inon'inona andalovanao. N'inon'inona andalovanao. Lazao Azy. Aleloia. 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 Ary ny anaranao dia mendrika hoderaina indrindra. Aleloia. Tompo. Thank you, Lord Jesus. Tompo Jesosy. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Edaonde Kriska paradila costo nande gila kates. Shalom rodiga bafestere Kristo shalahai. Paradokas pura lamanda kila frasta kila andradoske jola mahafes. Clarondo kilo gradoske para halesgeshla mahades. Sing it again, sing it again, sing it again. Irao ihany izany, irao ihany izany. Latoba shola mangidariges. Sajola mondro dilo braffe sola cura maltela hai. Galira goso peresto jalondo gila mahahes. Shankro dilo fracto pratela gosteli. Zerondo vibra behesco jos. Tandre digo fasto. Lorengo bare higisto shalamaha. Tandre digo zesses. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. There's power in this Misy place. hery eto amin'ity toerana ity. His presence fills the air. Ny fanatrehany mameno ny tontolo. Rehefa tononina ny anarany, You are changed miova ianao. from glory to glory. Voninahitra mankany voninahitra. Manomboka miantso azy ny lehilahin'Andriamanitra. Izao ny faran'ny aretina sy ny rofy. Efa eo amin'ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra. Izao no lazain'ny Salamo toko fahatelo 34 andininy fahasivy. Ny Fanahin'ny Tompo dia eto. Deraina ny Tompo. Ilay Fanahy nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Na ahoana na ahoana tranga amin'ny fiainanao. Manomboka miasa ny mpanompon'Andriamanitra rehefa ao ambany herin'ny Fanahy Masina sahady. Miala ny devoly ary miankohaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy no anarana ambony ny anarana rehetra any an-danitra sy ety an-tany na any ambanin'ny tany. Ny hery rehetra miankohoka eo anoloan'i Jesosy ny anarana rehetra. Voninahitra! Deraina ny Tompo. Jeremia toko faha-32 andininy fahafito milaza hoe. Indro hamela ny endrika ara-panahy rehetra dia miala ny devoly ary mitsoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Mijery ny masony ny lehilahin'Andriamanitra. Jereo ny herin'Andriamanitra. Izay ny faran'ny oppression avy amin'ny devoly rehetra. Aoka isika hihika hoe Aleloia. Ataon'ny lehilahin'Andriamanitra ao amin'ny sofiny ny tanany. Ity vehivavy ity koa dia tena misy tsy faharenesana. Ny jamba dia mahiratra. Tonga ny herin'ny Fanahy Masina ary miasa. Izao no lazain'ny Baiboly ao Matio toko faha-16 andininy faha-26. Ankalazaintsika Andriamanitra ho an'izany fahagagana izany. Tsirairay izy ireo mandray ny fanasitranana. Ny aretin'ny maso, ny fahamombana sitrana amin'izao fotoana izao ary miverina amin'ny sain'i Kristy ny fahadalana rehetra. Ary efa misy mitsiky sahady. Afaka izy ireo an, voninahitra ho an'Andriamanitra. Lehilahin'Andriamanitra miasa amin'ireo an, izay tratran'ny fahamombana handray zaza avy amin'ny fahagagana. Ity olona ity dia sady moana no marenina ary mandray fanasitranana izy amin'izany ary afaka izy. Aleloia! Asan'ny Apostoly toko fahafolo andininy faha-28 dia milaza hoe Andriamanitra izay nanosotra azy, Andriamanitra dia niaraka taminy. Maneho an'izany Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Ary notsoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy hery sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azon'ny herin'ny devoly, satria Andriamanitra no nomba azy. Tratran'ny homamiadan'ny nono izy iny, sitrana! Haleloia! Voninahitra! Jaona toko fahafolo, andininy fahafolo dia milaza hoe tonga mba hananany fiainana ary hananany fiainana be dia be. Azonareo an-tsaina ve androany? Misy tamin'izy ireo tena. Nijaly nandritra ny 30 taona fa androany fiainana be dia be no raisin'izy ireo ary ny fifalian'i Jehovah no herin'izy ireo. Calcul rénal, sitrana satria mametra-tanana aminy ny lehilahin'Andriamanitra ary sitrana izy ireo. Miasa amin'ity ankizilahy kely ity ny lehilahin'Andriamanitra. Ilay devoly izay nahatonga ny VIH dia miala amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Tena matanjaka izany hosotra izany eo amin'ity vehivavy ity amin'izao fotoana izao. Ity zaza ity dia tratran'ny tumeur. Fa androany izy dia sitrana. Ity zanaka, ity zaza ity dia tratran'ny homamiadan'ny maso. Androany izy dia mahazo fahasitranana avy amin'Andriamanitra. Izany no herin'ny Fanahy Masina. Homamiadan'ny nono. Mandeha ao anatin'ny vatany, mamakivaky ao amin'ny vatany ny fanasitranana. Tratran'ny tapaka lalan-drà ity vehivavy ity ary mandroaka ny devoly nahatonga an'izany ity lehilahin'Andriamanitra ity ary afaka izy, aleloia. Izay ny faran'ny arthrite. Ity zaza ity, ny herin'Andriamanitra no mikasika azy. 5 taona ity zaza ity, fa sitrana izy, voninahitra. Tena efa vonona izy ireo vao tonga lehilahin'Andriamanitra. Izay ny faran'ny fikorontanana ara-tsaina. Diabète farany androany. Eto ny dokotera Jesosy ato anatin'ity trano ity. Mandeha manivativa ao anatiny ny herin'Andriamanitra. Ity vehivavy ity dia tena mikorotan-tsaina. Mandroaka ny devoly izay nahatonga an'izany ny mpanompon'Andriamanitra ary sitrana izy. Ity zaza ity dia tratran'ny infirmité motrice cérébrale fa noho ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina izay ny farany. 5 taona ity zaza ity an. Miasa aminazy ny lehilahin'Andriamanitra. Tiana tian'i Jesosy ny zaza rehetra. Nisy lavaka tao amin'ny fon'ity zaza ity fa nahazo fo vaovao izy amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana zaho amin'ny anaran'i Jesosy. Alefan'ny lehilahin'Andriamanitra tsiroaroa. Ataony eo amin'ny andriny ny tanany. Iasan'ity ankizy ity izay tratran'ny infirmité motrice ihany koa ary mandray ny fanasitranana. Derao ny Tompo! Chronic osteomyelitis. Osteomyelitis. Efa 22 taona izy no nahazo an'izao. Manomboka ny lehilahin'Andriamanitra mibaiko ary milaza an'ity lehilahy ity hamoritra ny tongony. Taolan'ity vehivavy ity dia tena hoe mahagaga tokoa. Fa amin'izao fotoana izao dia miankohoka amin'ny anaran'i Jesosy ny cancer, ny homamiadana ho an'ity vehivavy ity. Mametra-tanany aminy ny lehilahin'Andriamanitra. Mandroaka ny devoly izay nahatonga an'izany izy. Ny herin'Andriamanitra miasa amin'izao fotoana izao. Mamoaka ny devoly ary afaka izy. Mandalo an'i Alistair ny lehilahin'Andriamanitra. Aretin'ny voa no nahazo azy, ary izao izy dia miaina ary manangana azy ny lehilahin'Andriamanitra. Mandroaka ny demonia ny lehilahin'Andriamanitra. Atsangany indray izy. Ny herin'Andriamanitra dia tena ary ny tenin'ny lehilahin'Andriamanitra hoe sitrana izy. Ary miverina lehilahin'Andriamanitra izao any amin'ny Ruth. Olana ao amin'ny aty nandritra ny 2 taona nahatonga azy amin'izao toerana izao. Tsy afaka manao n'inon'inona loatra izy. Efa mihetsika ny tongony. Mihozongozona izy noho ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Niteny ny lehilahin'Andriamanitra hoe afaka izy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Efa feno ny Fanahy Masina izy amin'izao fotoana izao. Ary mitsangana izy amin'izao fotoana izao, voninahitra. Teny lehilahin'Andriamanitra hoe sitrana izy. Manomboka afaka mandeha i Ruth. Amin'izao fotoana izao dia manatona lehilahin'Andriamanitra. Aretin'ny fo no mahazo azy. Mametraka ny tanany eo amin'ny tratrany izy ary Mihasitrana eto ambany masontsika ny fony. Ary asaina miaina lalina izy. Ny herin'Andriamanitra manitsy ny zavatra tsy mety rehetra. Fo madio tsara, fo milamina, fo tanteraka. Ary mitsangana izy voninahitra ho an'Andriamanitra. Deraintsika Andriamanitra any amin'ny fiainana vaovao izay voarainy. Mercy no anaran'izy ity. Mercy. 27 taona izy. Mivonto ny atiny ary miantraika izany any amin'ny ny vavoniny. Mihitatra ny vavoniny. Eto ny fanasitranana. Misaotra Jesosy Tompo. Eto ny fanasitranana anao. Efa mihovitrovitra sahady izy noho ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Mivoaha amin'ity vehivavy ity. Mivoaha, mivoaha amin'ity vehivavy ity. Mivoaha amin'ny vatany. Cancer an'ny colon no mahazo azy ary 56 taona izy. Fantany hoe ity ny fotoanany, andro ny androany, farany ho an'ny fanaintainana. Ny herin'Andriamanitra. Afaka ianao. Amin'izao fotoana izao dia mametra-tanana amin'i Mercy ny lehilahin'Andriamanitra. Izy ilay mihitatra ny atiny sy ny vavoniny ary mivonto izany. Mibaiko ny devoly hivoaka izy. Nanambara fa afaka izy. 32 taona izy. Aretin'ny fo sy pneumonie no mahazo azy. 32 taona monja izy. Ary efa nilaza tamin'ny dokotera fa marary fo izy. Fa efa eto ny dokotera Jesosy, ny herin'Andriamanitra. Nilaza ny lehilahin'Andriamanitra fa sitrana izy, voninahitra. Izy no Maria. 46 taona Maria, 46 taona. Cancer-n'ny tranon-jaza no mahazo azy ary tratran'ny VIH ihany koa izy. Afaka izy. Deraina ny Tompo. Tononiko ny homamiadana ho faty miala ny vatanao. Didiako izany hivoaka. Madio ianao. Sitrana. Nolazain'ny lehilahin'Andriamanitra fa sitrana izy. Deraina ny Tompo. Asan'ny Apostoly, toko faha-20, andininy faha-32. Amin'ireo izay rehetra hohamasinina. Aoka ho raisina ny herin'ny Tenin'Andriamanitra, ny herin'ny voninahiny. Ny herin'Andriamanitra dia mahery ary miasa tsiroroa ny lehilahin'Andriamanitra. Afaka izy ireo. Miasa amin'izy ireo izy ary sitrana izy ireo noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy miova Jesosy omaly sy anio ary mandrakizay. Izay ny faran'ny ulcère. Afaka izy ireo. Sitrana ny aretin'ny tratra. Ny VIH sitrana. Miasa ny herin'Andriamanitra. Afaka izy ireo. Spondylose. Diabeta. Ary afaka izy ireo voninahitra ho an'Andriamanitra. Romana toko fahavalo andininy faha-11 milaza fa ilay Fanahy izay nanangana an'i Jesosy avy any amin'ny maty dia izay nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty no hamela ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Amin'izao fotoana izao, raiso ny herin'ny Fanahy Masina. Manome fiainana an'ireo olona tsirairay avy ireo Pastor Chris. Deraina ny Tompo. Ny lehilahin'Andriamanitra dia mibaiko ny fanahy maloto miala amin'ity lehilahy ity. Mandefa ny herin'Andriamanitra eo amin'izay tokony hisy azy izy. Izay ny faran'ny fahamombana fa azo sazy ity vehivavy ity. Izao koa ny faran'ny voa izay tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Izany ny herin'Andriamanitra miasa ao amintsika. Voninahitra! Jesosy manangana ny maty. Nahazo maimaimpoana ianareo ary manome maimaimpoana. Rehefa mahita ny lehilahin'Andriamanitra manao asa tsara isika, tahaka nataon'i Jesosy. Raiso. Epilepsie ny mahazo an'ity lehilahy ity. Baikoiny ny devoly izay mahatonga an'izany epilepsie izany. Teneno hoe mivoaha aminy, afaka izy. Narary lamosina ity vehivavy ity ary sitrana amin'izany izy amin'izao fotoana izao. Asainy miondrika sy mitsotra, sitrana izy. Sitrana amin'izao fotoana izao ny homamiadan'ny nono. N'inon'inona aretinao, n'inon'inona mahazo anao, tapaka lalan-drà, fotoananao izao. Mamoaka ny demonia hivoaka ny lehilahin'Andriamanitra. Misy zavatra mihetsika ao anatin'ny kibony. Afaka ity lehilahy ity. Tsara be Jesosy. Ity lehilahy ity, ity vehivavy ity dia tratran'ny fanafihana ara-panahy. Izay ny faran'ny rheumatoïde. Miverina amin'ny fifaliana ny tsirairay avy. Izay ity no volan'ny fifaliana. Ary mikoriana mitobaka ny fifalianay androany, ny fifaliantsika. Ary dia afaka izy. Mijery ny lehilahin'Andriamanitra. Problème na fahitana. Mivavaka ao amin'ny masony ny mpanompon'Andriamanitra. Ity indray, misy olana amin'ny vatany. Ny lalàn'Andriamanitra dia manantona an'ireo izay mipetraka amin'ireny seza atosika ireny. 27 taona ity vehivavy ity. Dia ny herin'Andriamanitra mamakivaky ny vatany amin'izao fotoana izao. Tapitra androany ny andron'io devoly io. Ary ambaran'ny lehilahin'Andriamanitra fa afaka izy vehivavy io. Ito indray dia Christine. Atsangan'ny lehilahin'Andriamanitra Christine amin'izao fotoana izao an. Jereny tsara ny mason'ny lehilahin'Andriamanitra. Dia mamakivaky ny vatany ny hosotra. Setrany izy hoy ny lehilahin'Andriamanitra. Miasa hatrany an, mitohy hatrany ny asa. Mandray ny hosotra izy amin'izao fotoana izao. Mijaly aho. Fa efa ela ny nijaliany aman-taona maro nijalian'ity lehilahy ity fa afaka izy amin'izao fotoana izao hoy ny lehilahin'Andriamanitra. 82 taona izy iny. Mijaly aho noho ny zavatra mahazo azy ity lehilahy ity nandritra ny taona maro. Dia mandray azy manokana ny lehilahin'Andriamanitra. 51 taona Emmanuel. Fotoana ny androany. Ny herin'Andriamanitra dia mamakivaky ny vatany Emmanuel. Dia manomboka manetsika ny tongony izy. Dia sitrana izy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Izany hira izany dia milaza hoe eto Jesosy ary eto ny heriny. Manana olana amin'ny fitenenana. 75 taona mipetraka amina chaise roulante ity vehivavy lehibe ity. Nandritra ny 8 taona tsy afaka nihetsika tsara intsony izy. Fa androany kosa dia andro ny androany. Dia milaza io ramatoa io amin'izao fotoana izao, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Regina, 43 taona. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Nanambara ny lehilahin'Andriamanitra fa afaka Regina. Homamiadana dia maty hatreo. Ana indray izao a. 18 taona izy. Mikasika azy ny herin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Miteny lehilahin'Andriamanitra fa afaka izy. Izy indray no azina. Misy homamiadan'ny nony a. Izy a. Dia misy aretina hafa koa 42 taona izy amin'izao fotoana izao a. Dia manomboka mamotika, mandroaka ny asan'ny devoly amin'ny vatan'ity olona ity ny lehilahin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Dia manambara izy fa afaka. Io vehivavy io. Eto Jesosy. Sitrana ianao, hoy izy ny lehilahin'Andriamanitra. Izy indray ny Stanley a. 66 taona izy. Mikasika anazy ny herin'ny Fanahy Masina ary mandroaka ny devoly ny lehilahin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao ary manambara izy hoe sitrana izy. Eny ary, aleloia! Tsy mahagaga ve ny Tompontsika? Tena tian'Andriamanitra loatra isika. Tahaka ny ahoana ny fitiavan'Andriamanitra antsika? Afaka maneho anao zavatra ao amin'ny Baiboly aho ve? Ao amin'ny bokin'i Jaona, vakinao ny andininy faharoa. Jaona, Jaona fahatelo. Dia hoy ny Baiboly hoe, Fa, fa ny faniriako indrindra dia ny mba hanambinana anareo, ny hanambinana anareo tahaka ny hanambinana ny fanahinareo. Tiany ianao ho ambinina sy ho salama. Izany no tena mahafinaritra izany. Hoy izy hoe, hoy izy hoe tena iriko fatratra mihoatra noho ny zavatra rehetra izany. Andriamanitra dia tian'Andriamanitra ianao mba ho ambinina sy ho salama. Mangataka aminao aho hoy ny voasoratra. Tiany ho antsika, ho an'ny rehetra izany. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly dia jereo ny ambaran'ny Baiboly. Tahaka ny ahoana no nanosoran'Andriamanitra an'i an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery sady nandehandeha nanasoa sy nanasitrana izay rehetra azon'ny herin'ny devoly, satria Andriamanitra nomba azy. Izany hoe asa tsara ny fanasitranana, izany hoe manao soa, izany hoe manasitrana, manasoa sy manasitrana. Tsy Andriamanitra no nahatonga ny olona narary fa ny devoly. Andriamanitra nanosotra an'i Jesosy dia nandefa azy hanasitrana. Tsy olona hoe nataon'Andriamanitra narary fa ny devoly namparary azy. Jereo tsara ny voasoratra hoe ireo izay rehetra azon'ny herin'ny devoly. Jeso, Andriamanitra dia niaraka tamin'i Jesosy. Hozy izy ny Baiboly hoe ary Andriamanitra dia nomba azy. Izany hoe tsy Andriamanitra no namparary azy ireo. Tsy Jesosy no nahatonga ny olona narary. Fa Andriamanitra dia tian'Andriamanitra mba ho tsara ny olona, ho sitrana ny olona rehetra. Tian'Andriamanitra ny olona mba hiaina tsara satria tiany isika. Tiany isika. Ny mahatonga an'izao tontolo izao tahaka an'izao ankehitriny satria noho ny zavatra nataony. Tsy hoe ny zavatra nataon'Andriamanitra fa ny zavatra nataon'ny devoly. Tsy asan'Andriamanitra no mahatonga an'izao tontolo izao tahaka an'izao ankehitriny. Fa androany an, zavatra tsara mitranga maneraka izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Betsaka no sitrana. Misy fiovana mitranga amin'ny vatanao. Dia ianareo an, izay amin'ny internet izay mijery efa mahita anareo aho, hitako daholo ny ankabeazanareo an. Ny fahasitranana dia fanomezana izay any amin'izay misy anao amin'izao fotoana izao. voninahitra. Misy miteny hoe olana amin'ny resaka sela tsy mety sitrana intsony fa teneniko hoe afaka ianao amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny selany izany no misy olana. Na vania na nova ny fiantsoana azy. Avy any Etazonia, avy any Amerika. Can I hear your name? How do you pronounce your name? Ohatry ny ahoana ny fanononana ny anaranao? Novani. Novani. Okay, so you can hear me well. Dia afaka maheno tsara zany ianao. And I'm telling you, Dia izao no ambarako aminao. Afaka amin'ny lupus ianao sy ny aretina rehetra manomboka any an-tampon-dohanao ka hatrany am-paladia. Afaka ianao miaina fiainana tahaka ny fiainan'olona rehetra, tsy miaina ao anatin'ny aretina intsony. Semina. Semina. London, stage 3. Avy any London, avy any Londres. In the name Amin'ny anaran'i Jesosy. of the Lord Jesus Christ, I command Jesosy the Kristy. cancer to die. Teneniko ny cancer ho faty a. You're free. Afaka ianao. The devil is out. Miala ny devoly. And you are free. Ary dia You are afaka free. ianao. And it's out of your home. Dia miala amin'ny tranonao zany. Afaka ianao. Macau, USA. Macau avy any Etazonia. In the name of Jesus, I command the tumor to die. Misy tumeur, tononiko ny tumeur ho faty amin'izao fotoana izao ary miala. Out of him. Miala aminazy zany. Return no more. Aoka ianao hiverina ho tahaka ny olon-drehetra normal tsara. Miala. Efa maty zany. Cancer's dead. Maty ny cancer amin'ny anaran'i Jesosy. Avelao izy. Power is here. Like a Cyprus. Laika voan'ny Legs, difficulty in walking. tsy afaka mandeha tsara. Command the pains to go. Teneniko ny fanaintainana rehetra hiara. Miara avy any amin'ny atokao rehetra any, miala, afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Miala daholo ny rofy rehetra, afaka ianao. Laika afaka ianao a. Maha any Jordan misy anazy a. Misy cancer de l'ovaire. Cancer, I command you to leave. Teneniko zany hiala amin'izao fotoana izao. Come out of Mahar's body. Come out Miala of her body. amin'ny vatany amin'izao fotoana izao. Avelao izy. Mahar, you're free in Jesus' Mara name. You're free. afaka ianao, afaka ianao. Afaka ianao. Afaka amin'ny cancer ianao. Kim, Kim avy any Malezia, marary ny aretin'ny Parkinson, marary ny lelany, tsy afaka miteny tsara, sy karazana aretina mafy. Potehako ny herin'ny devoly aminao, fanahy ratsy, fanahy maloto, miala amin'ny vatany. Miala. Kim, you're free in Jesus' name. You're free. Aoka ianao afaka amin'ny anaran'i Jesosy. It's done. Vita. Power is here. Vijaya, Vijaya. Tenda, Vijaya Fraud. Ny voany na ny reiny dia efa tsy miasa tsara intsony avy any Inde izy. Ny fanahy ny aizina rehetra teneniko miala amin'ny vatany, mandidy ny fanaintaina rehetra hiala ary hiverina amin'ny laoniny ny vatany. You are free in Jesus' name. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. You're free. You're free. Afaka ianao. Olopsy, Canada. Avy any Canada i Olopsy. Severe osteoarthritis, hypertension, diabetes. Misy diabeta izy a. Ary efa ambony ilay izy a, efa It's your hour. oranao izao, ary ny Tompo dia eo miaraka aminao, miaraka aminao eo Izy amin'izao fotoana izao. Dia dia mampahery ary manangana anao Izy. Mia afaka amin'ny rofy rehetra ianao, amin'ny anaran'i Jesosy, vita izany. Priscilla avy any Brezila. Ny rofy sy ny aretina rehetra miala aminao izany. Afaka ianao, afaka ianao, afaka ianao. Biada any Polanda. Misy marary daholo ny vatany rehetra. Misy marary eo amin'ny abdomen-ny an. Dia apetraho eo amin'ny tanany an ny lohany an, apetraho amin'ny lohany, ametraha-tanana ny lohany an, devoly ny fahamaizinana rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny vatany. Ary mivoaka ianao. Ary ny soritr'aretina na aretina rehetra dia miala amin'ny vatany amin'izao fotoana izao. Miala izany. Ary miala, miala amin'ny vatanao, miala amin'ny tranonao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Liam avy any Seychelles, cancer efa stage 4. Potehana izany cancer izany. Maty izany cancer izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Maty izany. Maty izany cancer izany. Miala izany amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao. Yes, he does. He loves you. Rochelle, India. Rochelle avy any India. Misy karazana infection izay rehetra izany rehetra rehetra izany roasina amin'ny anaran'i Jesosy miala afaka ianao a aleloia. Julia avy any Angleterre dia misy an'io machine io a hampisy oxygène aminazy a amin'ny anaran'i Jesosy a tononiko hiverina ho velona izy a. Dia miverina tanteraka ny ainao amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina velona tsara ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Pastor John Nigeria. Amin'ny anaran'i Jesosy an. Ny fanahy maloto avy amin'ny haizina io miala amin'ny vatana. Miala amin'ny vatana. Miala amin'ny vatana. Miala! Amin'izao fotoana izao. Avelao izy handeha. Dia mamotsitra izany amin'izao fotoana izao. Apetraho eo amin'ny andriny ny tanana. Apetraho amin'ny andrina ny tanany amin'izao fotoana izao. Ametraho tanana eo amin'ny andriny amin'izao fotoana izao. Rehefa ataonao izany dia ho tanteraka, vita ny fanafahana. Good. On his head. Put the hand on his forehead, on his head, on his forehead. Apetraka eo amin'ny andrina ny tanany. It's free, yeah. It's done. Afaka izay, afaka, vita. It's done. Vita. Hallelujah. Aleloia. Timoteo, India. Timoteo avy any Inde. Metastatic melanoma. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy an. Ny fanahy maloto miala amin'ny vatany an, miala amin'ny vatana. Amin'ny anaran'i Jesosy miala. Afaka izy. Efa miala aminy izany. Afaka izy. Humble avy any Suède. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Efa vita, efa vita, efa tanteraka aminao izany, afaka ianao. Rady avy any Iran. Misy fikorontanana amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ametraho tanana, apetraho eo amin'ny lohany ny tanana. Ametraha tanana ny lohany. Tsy afaka mijanona io devoly io fa miala. Aleloia. Victor avy any Romania. Paralysis. Jesosy, misaotra ny amin'ny fahasoavanao. Ataovy eo amin'ny antokany ny tanana amin'izao fotoana izao. Dia io fanahin'ny maloto io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miala amin'ny vatan'io zaza io amin'izao fotoana izao. Miala! Dia tsy miverina aminy intsony. Mitondra fanasitranana amin'izao fotoana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Vita! Janjora any Philippines. Misy a. Apetrao eo ambany kibonao ny tananao a. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. Aoka hiverina amin'ny laoniny indray ny taova. Aoka hiverina ilaoniny indray. Aoka hiverina amin'ny laoniny indray. Tian'Andriamanitra ianao. Tian'Andriamanitra ianao. Arahabaina. Lele a, avy any Etazonia, avy any Amerika. Iza le zanakao lahy le amin'ny ankavia sa amin'ny ankavanana? Amin'ny anaran'i Jesosy, mitondra fanasitranana aminao aho. Mitondra fanasitranana aminao aho. Aoka ianao hadio. Aoka ianao ho voadio. Hadio tanteraka. Dia ireo fanahy maloto ireo miala ao amin'ny tokantranony. Miala ao amin'ny ankohonany ary tsy miverina aminy intsony. Vita. Krasimira avy any Angleterre. Aoka ianao hadio amin'izao fotoana izao. Aoka hadio ianao. Avy any an-tampon-doha ka hatrany am-paladia, aoka ho diovina. Aoka ny système rehetra ao anatin'ny vatanao hadio, hadio tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Faisa avy any Etazonia. Raha ianao ny reniny dia ametraho tanana ny lohany. Misaotra Jesosy. Mivavaka amin'ny teny tsy fantatra ny lalàn'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao, raiso ny tananao ankavia dia ataovy eo ambany ny kibony ao. Sitrana. Sitrana izy. Sitrana izy. Jacqueline avy any Angleterre. Homamiadan'ny nono efa stage 4, tononiko ho faty izany homamiadana izany ary miala amin'ny vatanao. Dia aoka ianao hadio tanteraka hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paridia. Fanahy maloto miala aminazy. And return to her no more. Ary tsy miverina aminy intsony. Hallelujah! His power is here. Power is here. He loves you. He wants you well. Leon Collins. Leon Collins, homamiadan'ny atidoha. This is your moment. Fotoananao androany a. Teneniko izany tumeur izany ho faty a. And leave you. Ary hiala aminao. Be healed. Aoka ianao ho sitrana. From this moment be healed in Manomboka amin'izao fotoana izao aoka ho sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. You are free. Afaka ianao. You're free in Jesus' Afaka name. ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Well, somebody shout hallelujah. Aoka hisy hika haleloia. Jesus is here. Eto Jesosy. Eto ny heriny. Tiany ianao. How the Lord wants you well. Tena tian'Andriamanitra, tian'ny Tompo ianao a, ho tsara This is your moment. fotoananao androany No a. matter what you've been going through, no N'inon'inona matter for zavatra how long, natrehanao a, nandritry ny fotoana ela, because God loves you. satria tian'Andriamanitra ianao. And I bring healing to you in your home. Dia mitondra fanasitranana ao anatiny, ao an-tranonao aho, ao amin'ny biraonao, na aiza na aiza misy Maybe anao. in the hospital. Mety hoe any amin'ny hopitaly. I bring you healing right now. Mitondra fanasitranana ho anao amin'izao I fotoana bring you izao. the presence of Jesus Mitondra Christ. fanatrehan'i Jesosy Kristy. Healing is with you now because the Lord Miaraka is aminao ny with you. fanasitranana satria miaraka aminao ny I Tompo. command the pains in your body Tononiko to ny marary cease. rehetra amin'ny vatanao. In the name of Jesus Amin'ny anaran'i Christ the Lord. Jesosy Tompo. Every pain, Ny every pain fanaintainana goes rehetra away right now. miala aminao amin'izao fotoana izao. Every pain. Fanaintainana rehetra. I command the ulcers to be healed. Teneniko In the a name of fanasitranana amin'ny The anaran'i Jesosy. deafness to go. Ny tsy faharenesana In re- ny tsy Jesus' faharenesana The dumb tongue to be loose ny lela tsy miteny rehetra ho avotsitra amin'izao fotoana izao. right now. I command healing for your spine. Tononiko a fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy a. If you could not walk, you can walk. Raha tsy afaka mandeha ianao a, amin'ny anaran'i Jesosy a, raiso izany a ho an'ny colonne vertébrale anao a, ho an'ny hazon-damosinao a. And I'm praying Raha for tsy afaka you nandeha ianao, amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrana ary mivavaka ho anao aho. who suffered fractures from a terrible Izay motor accident. misy fracture, misy tapaka amin'ny vatanao dia tsy afaka mandeha intsony ianao satria tratran'ny accident amin'ny anaran'i Jesosy a. Reverse your condition. Av- atsimbadiko ny zavatra iainanao amin'izao fotoana izao. Aoka ianao ho sitrana. Aoka ianao ho sitrana amin'izao fotoana izao. I command tumors to leave. Teneniko ny tumeur hiala. Tumors are leaving you now. Miala in the name aminao of ny Jesus. tumeur amin'izao fotoana izao. They are leaving now. Miala izany amin'izao fotoana izao. Conditions are being healed right now. Sitrana am- ny momba ny rànao sitrana. N'inon'inona zavatra That blood condition is being n'inon'inona cleansed zavatra in the name of nampijaly anao, Jesus madio Christ. ny rànao amin'izao fotoana izao Power amin'ny of God anaran'i is Jesosy going through Kristy. your body. Mamakivaky ny Many of vatanao you are ny feeling a herin'Andriamanitra. strange warmness Misy mahatsapa mafapana ny vatana. Ny herin'Andriamanitra efa miasa aminao, bringing you healing. mitondra fanasitranana. Eny, aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. I see some children with tumors. Mahita ankizy kely aho misy tumeur I a. command those tumors to die. Mandidy aho ho faty izany tumeur Die izany. and get out of those kids. Miala amin'ny maoko ho faty dia hiala amin'izany ankizy izany. Ny anaran'i Jesosy. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Jesosy Thank you, Tompo. Lord Jesus. Misaotra Jesosy Tompo. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Jesosy. Healings are taking place everywhere. Maka toerana ny fanasitranana n'aiza Miracles n'aiza. are happening everywhere. Receive healing into your Raiso ny body. fanasitranana amin'ny vatanao You amin'ny have anaran'i trouble Jesosy. breathing? Spirit of God Sahirana is right ianao a there where you are miaina. right now. Breathe and breathe Aoka well. ianao hiaina tsara In the dia name of hiaina Jesus, tsara. you're freeing your lungs. You're Afaka freeing your heart. In the ny name of fonao Jesus. afaka And I command amin'ny the anaran'i asthma to Jesosy go. a, miala ny In the asma name amin'ny of anaran'i Jesus, Jesosy a. that devil of asthma comes out now. It Devolin'ny comes out of asma you. miala It's amin'ny anaran'i out. Jesosy. Afaka In Jesus' name. Yes. ny anaran'i Jesosy. Be loose. Aoka ho avotsitra Arthritis. Go. amin'ny anaran'i Go. Jesosy miala. You're free. Afaka You're ianao. free. Afaka Your ianao. fingers are free. Your Afaka knees ny are free. Your tananao, toes are ny, ny, free. ny lohalikao, You're free in the name ny of tongotrao. Jesus. Afaka ianao amin'ny anaran'i You're free Jesosy. in your body. You're Afaka free. amin'ny vatanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. I command the skin cancer to be cleansed in the name of Jesus Tononiko Christ. ny homamiadan'ny hoditra madio amin'ny anaran'i Jesosy ny hoditrao. The Holy Spirit is at Ny work herin'ny right Fanahy now. Masina dia miasa amin'izao fotoana izao. Everywhere. Receive in Na aiza na aiza Jesus' name. mandraisa amin'ny Receive anaran'i strength Jesosy. Mandraisa in the name of hery Jesus. amin'ny I anaran'i command the Jesosy. weakness to go. Tononiko ny fahalemena rehetra. Malemy ny vatanao fa miverina ny hery amin'izao fotoana izao. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Now I see several. Izao mahita maromaro aho. They said that you're not they can't find what's wrong with you. Dia tsy hitany tsy hita mihitsy hoe inona no tsy mety amin'ny ny vatanao an, fa mahatsiaro ianao hoe marary, tsy salama tsara ianao nefa tsy fantatra ny anaran'ilay zavatra manjo anao. Fa ny zavatra hoentiko aminao amin'izao fotoana izao, tononiko ny fahatsarana amin'ny vatana sy amin'ny fo amin'ny tenanao. Aoka hiverina amin'ny laoniny tanteraka sy ho tsara ny vatanao hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Izany fahatsapana fahatsarana ao amin'ny tenanao izany, miverina izany amin'ny anaran'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Miverina ny fahatsarana, miverina ny fahatsarana amin'ny tenanao, ao an-tokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina daholo ny fahatsarana rehetra, ny fahasalamana, ny fahatomombanana, miverina daholo amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanao an? Mahita ny fanan'Andriamanitra nanao zavatra hitako ao amin'ny fanahiko, amina tokantrano maro be, tena hoe ohatran'ny hoe fanetsehana mahery vaika ataon'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Voninahitra, voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleloia. Tena manome fahasoavana antsika ny Tompo, tena tsara fanahy, malemy fanahy amintsika Izy, masina Izy. Haleloia. Samia midera Azy ny tsirairay avy, midera Azy ianareo amin'izao fotoana izao. Derao Izy. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. I want to just say a few things to you. Te hizara zavatra kely aho ary ireto teny ireto dia tena manan-danja lehibe. Omaly aho niresaka hoe misy zavatra anankitelo tiako resahana anao aho. Dia ny voalohany dia hoe tian'Andriamanitra ianao. Ny faharoa kosa dia hoe Andriamanitra nanome antsika fiainana mandrakizay. Fa hitanao an, be dia be ny olona izay nahare an'izany an, eny, reny ilay izy an, avy amina fampianarana fombafombam-pivavahana, mety hoe tany am-piangonana an, fa tsy fantany hoe inona ilay fiainana mandrakizay. Rehefa miresaka momba an'izany nefa ny Baiboly an, ny zavatra tiany ambara dia tena manan-danja, tsy hoe. Tsy hoe fiainana tsy mijanona mihitsy akory ny dikan'izany. Aa, mihoatra lavitra noho izany ny dikany. Ny atao hoe fiainana mandrakizay dia ny zavatra, ny zavatra tsara indrindra izay adika, izay ambara amin'ny fiteny anglisy dia hoe, satria ny olombelona tsy manana teny ho an'ilay izy, tsy manana voambolana ho an'izany ny olombelona. Fa io teny io dia manambara, manasokajy ny atao hoe ny fiainan'Andriamanitra. Hitanao ny zavamaniry dia misy aina ao anatiny ary ny biby ihany koa dia manana ny fiainany. Dia na ny karazam-biby ary dia samy hafa koa ny ain-dry zareo. Ny Dia dia ny karazana fiainana, ny alika ohatra izao dia mamokatra alika izy, miteraka alika hafa dia mitovy ohatran'ny dia ohatran'izay ny fomba fitombony. Dia rehefa misy karazam-biby izay tsy fantatrao, raha mahalala ohatra ny hoe alika ianao ohatra, dia zavatra mila fantarinao fotsiny inona ny zavatra mampiavaka azy an, dia rehefa fantatrao, rehefa hainao ilay toetoetra mampiavaka azy dia fantatrao hoe ity izany alika. Dia afaka ataonao izany amin'ny ara-tsiantifika ary. Raha hoe mihoatra an'io ny fijery amin'ny maha olona tsotra fotsiny dia afaka ampiasana ny fitaovana ara-tsiantifika dia mahazo ny fahalalana azo avy amin'izay ianao dia hitanao hoe alika io. Ohatra taona maromaro lasa izay dia nahita biby izay mbola tsy fantany mihitsy izy ireo. Hitanao an? Dia hoy izy hoe karazana leopard ity zavatra ity, ity biby ity. Ahoana no ahafantaran'izy ireo an'izany? Dia nanaovany fikarohana ilay izy an, dia hitany hoe misy loko hafa fa mbola leopard ihany ilay izy. Dia ny karazam-biby manana karazana fiaina daholo, dia ohatran'izay koa ny olombelona hoe manana ny fomba fiainany koa izy dia hoy izy mantsy anao omaly hoe ny olombelona rehetra avy amin'ny firenena rehetra dia mitovy daholo ny aina izay mamelona azy ireo. Tsy mitovy amin'ny resaka hoe biby na rajako fa ny olombelona dia tsy hoe Tsy marina ilay hoe rajako dia mivadika olona. Tsy mitombina ilay hoe ragidro dia lasa olombelona rehefa nivoatra tsikelikely. Dia misy ny atao hoe théorie mahakasika ny hoe théorie an'ny évolution izany an. Hiresaka momba an'izay aho androany satria misy vovonana izay iresahako amin'ny ara-tsiantifika momba an'izany zavatra izany satria be dia be ny sekoly mampianatra an'izany fa ajanony kely eo aloha momba an'izay. Dia ny olombelona izany manana karazana fiainana izy izay mampiavaka azy, manana fomba fiaina izy. Dia Andriamanitra koa manana fomba fiainana fa nomeny aina, fiainana daholo ireo zava-manan'aina rehetra ireo. Dia nanapa-kevitra izy hoe biby tahaka ny ahoana ohatrohatran'izao no omeko aina, ao anatin'izany ny anjely, nomeny fiainana daholo izy ireo. Fa izy, izy tenany dia fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay izy. Dia ny fiainany, ny Baiboly milaza hoe dia nataony afaka ho azon'ny olombelona koa izany fiainana izany. Ahoana ny hataon'izany ho tanteraka? Hovakiko aminao avy ao amin'ny Baiboly izany. Ny Baiboly dia document anankiray tokana erak'izao tontolo izao, izay nomena amin'ny alalan'ireo mpaminany ary sy ny apôstôla dia nanaporofo hoe marina izany hafatra izany. Nanaporofo Be dia be ny boky momba ny fombam-pivavahana fa tsy manana porofo zareo. Afaka porofoina izany ve androany? Tsy miresaka fombam-pivavahana aho izany an! Fa ny boky boky momba fombam-pivavahana rehetra dia tokony voaporofo avokoa raha ny tokony ho izy. Dia rehefa nihalehibe aho tamin'izaho mbola kely dia rehefa nihalehibe aho dia izaho nitombo tao anatina tokantrano kristiana fa tamin'izaho mbola tanora dia nanapa-kevitra aho hoe Raha nanaraka an'ity zavatra ity aho amin'ny fiainako iray manontolo dia tokony marina io zavatra io. Tokony marina io. Tokony azo porofoina io. Dia hoy aho tamin'izaho tanora hoe zako tsy te hoe hiaina ao anaty fahadisoam-panantenana fa raha ohatra ity zavatra ity marina dia tokony voaporofo izany, dia tokony azo porofoina izany androany. Satria ilay boky dia milaza hoe Jesosy Kristy ao amin'ny Hebreo toko faha-13 andininy fahavalo hoe Jesosy Kristy dia tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Raha marina izany dia tokony azony atao izany ny zavatra nataony androany, ny zavatra mitovy amin'ny zavatra nataony talohan'izy ho faty. Dia ny Baiboly dia milaza fa Andriamanitra dia nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty. Dia aiza izy izany? Mamaky ao amin'ny Baiboly aho fa hoe nalefa niakatra tany an-danitra izy. Dia hoy izy hoe tena mahafinaritra izany. Izany hoe velona izy izany, dia raha velona izy izany dia inona ny zavatra Izay zavatra teneniny ao amin'ilay boky izany dia tokony ho marina, dia raha mivavaka amin'ny anarany izany. Dia tokony ho tanteraka. Dia hoy aho hoe, tokony azo porofoina izany izany androany. Raha voaporofo izany dia ahoana? I was too young to live the rest of my life assuming. No, I was going to prove it. Amin'izao fotoana izao aho dia hanaporofo an'izany. Mila ny porofoiko izany. I had to prove it. Mila manaporofo an'izany aho. Ary nanomboka aho tao amin'ny naha mpianatra ahy dia nanomboka nanaporofo an'izany aho. Tamin'ny lafiny iray dia tena gaga tamin'ny vokany ary tamin'ny lafiny iray koa tsy gaga satria ny fanapahan-kevitro te hanaporofo ny tenin'Andriamanitra dia tsy hoe tsy mino aho fa satria niteny tamin'ny tenako hoe raha toa ka tenin'Andriamanitra izany dia mila hajaintsika izany ary porofoina satria misy hanontany hoe Misy olona hitondra boky ara-fombafomba fivavahana hoe ahoana ny ahafantarako hoe avy amin'Andriamanitra izany? Tsy teo aho tamin'i Mosesy nandeha. Amin'ny fomba ahoana no hanaporofoako hoe marina izany androany? Efa taona, arivotaona maro, ahoana ny ahafantarako an'izany? Ahoana ny ahafahako manaporofo fa ny zavatra notenenin'ny apostoly Paoly dia marina? Tsy marina fotsiny miteny hoe marina izany dia teny hoe eny e, marina ary izany. Fa Tokony azo porofoina ilay izy. Avy eo, nandeha ny taona nifandimby nanaporofo an'izany aho, niaraka tamin'ireo ankizy kely. Nanaporofo an'izany aho tao amin'ny tokantranoko, tamin'ireo ray tam-po tamiko, ny ray aman-dreniko. Porofoko ny tenin'Andriamanitra ary miasa izany ary manome vokatra rehefa miantso ny anaran'i Jesosy Kristy. Rehefa miteny amin'ny anarany isika dia ny zavatra tenenintsika dia mipoitra izany. Nataoko izany tao amin'ny fianarako, nataoko izany tamin'ny fianarana hafa ary nankany amin'ny tanàna aho. Nandeha tany amin'ireny tanàna izay tena hoe ambanivohitra be ireny aho, izay tsy tsy rarahian'ny fanjakana ireny, nandeha tamin'ireny aho. Dia mbola manaporofo ny teny ihany aho tamin'ny toerana rehetra, sitrana ny marary, mahiratra ny tsamba, mandre ny marenina, mandeha ny malemy. Noporofoko izany. Dia nandeha indray aho tamin'ny stade ngezabe. Stade ngezabe, kianja lehibe feno olona. Dia niteny hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Satria amin'izao fotoana izao aho, manana porofo aho. Tsy hoe mitory fotsiny aho, manana porofo aho. Marina ny Baiboly. Ary marina ny zavatra rehetra lazainy. Ary tena nanafahasahiana tamin'izany. Ary mila lazaiko anao izany an, rehefa noraisiko ny Fanahy Masina, fantatro fa raha toa ka iny raha iny Fanahy Masina iny ihany no niaraka tamin'ny Apôstôly dia tokony mitovy amin'ny nataony tamin'ny Apôstôly ny nataony miaraka amiko. Raha toa ka tsy afaka nanao an'izany niaraka tamiko izy dia niova izy izany ny dikany. Fa nefa zavatra mitovy ihany no nataony tamiko. Rehefa nitombo aho tamin'ny mbola zaza dia feno fahatahorana satria maro ny tantara izay efa reko, tantara momba ny mpamosavy, ny vorondolo, fantatrareo ve ny vorondolo? Lazainy hoe satria ngeza be ny masony dia mpamosavy iny, natahotra, natahotra ny toerana maizina, tsy afaka hoe mijanona irery amin'ny toerana maizina. Tiako hoe rehefa matory aho dia eo amin'ilay misy miresaka dia eo no matory aho, eo amin'ilay misy olona sy bebe olona, ohatr'izany no nitomboko. Feno fahatahorana. Tsy tiako ny mifoha mialohan'ny olon-kafa satria matahotra foana aho. Matahotra ny ho irery aho, matahotra ny maizina, feno fahatahorana aho. Fa rehefa noraisiko ny Fanahy Masina, ny tahotro rehetra nanjavona. Tahaka ny hoe zavatra hafahafa ilay izy, tsy tokony, tsisy afaka. Nandrahona ahy tsisy afaka manetsiketsika ahy, fa izany dia nanomboka tamin'ny fotoana nandraisako ny Fanahy Masina. Tadidiko tsara hoe taiza no nisy ahy, toerana toy ny ahoana no nisy ahy tamin'ny nandraisako ny Fanahy Masina. Rehefa nitsangana avy nandohalika tamin'izay andro izay, dia niova olon-kafa aho. Mahasahy feno fahasahiana amin'ny alalan'ny Fanahy Masina ary fantatro fa izany ihany koa ilay Fanahy izay noraisin-dry Petera satria Petera ihany koa dia feno fahatahorana fa rehefa nandray ny Fanahy Masina izy dia lasa sahy izy ary niova aho. Ary izany Fanahy Masina izany mbola miaina ato anatiko hatramin'ny androany ary mbola io izany no ataony. Aleloia. Ny zavatra ataoko miaraka aminareo androany dia tahaka ny zavatra nolazainy ahy tamin'izaho 15 taona, izao no nolazainy ahy, Ianao dia hitondra ny hafatro any amin'izao tontolo izao. Hampianatra ny tenin'Andriamanitra ianao. Ahoana ny fomba handaminako an'izany? Nolazaiko tamin'ny namako izany. 15 taona aho, nolazaiko azy izany, nolazaiko ny namako ny zavatra nolazain'ny Fanahy Masina, hoe izaho dia hampianatra an'izao tontolo izao, raha toa ka tsy avy amin'Andriamanitra izany, ahoana nahatonga an'izany ho tanteraka? Hoe efa 15 taona tany aloha, tamin'izaho 15 taona, ahoana ny fomba hanangonako ny olona? Tena hoe tsy hay atao izany. The last Ministers Global Classroom that we had. Ny fianarana miaraka amin'ny. 78 million ministers of the gospel from around the world. 78 millions no mpianatra farany tamin'ny Global Classroom. The previous year, over 40 million. Tao alohan'izay 40 millions. Who ever gathered 1 million ministers of the gospel anywhere in the world? Iza no nanana an'izany na 1 million fotsiny ara manerana izao tontolo izao? Anankiray. If this were not from God, Raha ohatra izany ka tsy avy amin'Andriamanitra dia tsy hitranga izany. If I didn't say it years ago before Raha toa ka tsy niteny an'izany aho taona maro talohan'ny nitrangan'izany, dia tsy tokony niteny aho izany satria ohatran'ny hoe izaho no nitaky an'izany. Tsisy niteny ilay izy. Tadidiko aho. Fotoana taona maro tany aloha tany, ny zavatra ataon'ny mpanompo rehetra hoe manao dia, mi-voyage be maneran-tany. Dia izaho tsy liana tamin'izany, dia niteny tamin'ny namako aho hoe, niteny aho hoe, izaho afaka manatratra an'izao tontolo izao avy ao amin'ny efitranoko. Talohan'ny internet izany, afaka manatratra an'izao tontolo izao ao anatin'ny efitrako aho. Rehefa niteny an'izany aho dia nolazaiko tamina forum maro izany. Afaka manatratra an'izao tontolo izao aho avy ao amin'ny efitranoko. Rehefa miteny an'izany aho dia mbola tsy nisy ny internet tamin'izany. Ny kopia voalohany tamin'ny Rhapsody of Reality dia niteny an'izany aho tao amin'ny fiangonana hoe ity dia hitety an'izao tontolo izao satria nitenen'Andriamanitra. Raha tsy Andriamanitra niteny ahy dia tsy hitranga izany. Iza no manana hery hanatratrarana, hanateraka an'izany? Ahoana ny ahafahan'ny olombelona manatanteraka an'izany? Nolazaiko anao hoe ho atao amin'ny fiteny rehetra ny Rhapsody of Reality. Efa mandeha ilay izy. Efa kely sisa. Efa kely sisa. Dia miteny an'izany anao aho satria Andriamanitra nanome antsika fiainana mandrakizay marina ny Baiboly. Ny zavatra lazain'ny Baiboly dia marina ihany koa. Ny faminaniana ao amin'ny Baiboly dia marina. Ary amin'ny alalan'izany faminaniana izany no nanambara taminao aho ny momba ny zavatra mitranga any amin'izao fotoana izao. Nolazaiko taminareo inona ny zavatra tokony hitranga, ary nolazaiko aminareo inona ny zavatra afaka ataontsika. Dia ny zavatra nolazaiko dia mitranga ary mbola hitranga, misy mbola hitranga satria misy zavatra izay mbola averina foana ary betsaka amin'ireo ny hitranga. Satria ny tenin'Andriamanitra dia marina. Dia henoy àry izao amin'izao fotoana izao. Tiako ianao hijery ao amin'ny Jaona voalohany, Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-11. Ity no tantara. Ity izany no fijoroana vavolombelona izay nomen'Andriamanitra antsika, nanome nanome antsika fiainana mandrakizay Andriamanitra. Andao tsika hamaky ny New King James, izany hoe ilay version efa antitra. Ary izao ny fanambarany, fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika. Fiainana mandrakizay dia ny fiainan'Andriamanitra, ny fiainana ao amin'Andriamanitra, natioran'Andriamanitra. Tsy tahaka ny fiainan'olombelona ny fiainan'Andriamanitra ny fiainany. Tadidio hoe Jesosy dia natera-behivavy virjiny, ary rehefa teraka ny zaza anankiray, ny vatan'iny zaza iny dia avy amin'ny reny, fa ilay fiainan'ilay zaza avy amin'ilay ray. Jesosy dia teraka tamin'ny virjiny. Ny dikan'izany dia tsy avy any amin'ny olombelona no nahazahoany fiainana. Avy aiza ny fiainany? Ny fiainany aminy dia avy amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ny Tenin'Andriamanitra nentin'ny anjely tamin'i Maria, ary niteny ny Teny tamin'i Maria izy. Dia niteny ny Baiboly hoe nino ny Teny Maria, ary niteny izy hoe aoka ho tanteraka amiko tahaka ny lazainao, araka ny teninao. Ary izany teny izany no nanatanteraka ny zavatra nataon'ny anjely, dia izany zavatra izany dia nantsoina hoe Zanak'Andriamanitra. Jesosy izany ilay Teny natao tonga nofo tao amin'ny kibon'i Maria. Izay no niaviany. Ho avy vakiko aminareo izany fa hovakintsika ity. Ary izao no fanambarany, Andriamanitra nanome, nanome antsika Izy, tsy hoe hanome fa nanome, nataony izany. Ahoana no nataony? Izany fiainana izany dia ao amin'ny Zanany, Jesosy Kristy. Izay no mahatonga an'i Jesosy miteny hoe mila ateraka indray ianareo satria raha mila rehefa nateraky ny ray aman-dreninareo ianareo dia fiainan'olombelona ny ao anatinareo. Dia Jesosy niteny hoe mba ho ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra dia mila ateraka indray ianareo miaraka amin'ny fiainana sy natioran'Andriamanitra, raha tsy izany dia tsy mety ho tonga ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao fa mila ateraka ianao ao anatin'ny fiarahamonin'Andriamanitra. Ity ny vavolombelona izay Andriamanitra nanome antsika fiainana mandrakizay ary izany fiainana izany dia ao amin'ny Zanany. Izay manana ny Zanaka no manana ny fiainana. Izay tsy manana ny Zanak'Andriamanitra no tsy manana ny fiainana. Ilay fiainan'Andriamanitra, tsy ilay fiainan'olombelona. Fiainan'olombelona. Teraka niaraka tamin'izany ianao ary ny fiainan'olombelona dia feno aretina, afaka meloa, tsy mitombo tsaratsara kokoa fa miharatsy miharatsy. Rehefa teraka ny lehilahy dia avy amin'ny kibo mankany amin'ny fasana. Izay ny fiainany. Fa rehefa nateraka indray ianao, manana ny fiainana sy natioran'Andriamanitra hafa izany. Dia ny hafatra izay omena antsika izany dia ny teraka. Mbola tsy vita fa tohizantsika. Izay manana ny Zanaka no manana ny fiainana, izay tsy manana ny Zanak'Andriamanitra no tsy manana ny fiainana. Izany no nosoratako taminareo izay mino ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra, mba ho fantatrareo fa manana fiainana mandrakizay ianareo. Izay mino ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra no manana fiainana mandrakizay. Hitanareo? Izay nosoratako aminareo izay mino, mba hahafantaranareo fa tsy hoe zavatra tsapa izany, fa zavatra iasana na hoe iainana, iainana isan'andro. Fa raha tsy fantatrao izany, Ahoana moa ny ahafahanao miaina an'izany? Izay no mahatonga hoe mila fantatrao izany, hoe manana an'izany ianao. Aleloia. Mba ho fantatrareo fa manana fiainana mandrakizay ianareo ary hitohy hino ny Ataontsika hino ny Jaona toko voalohany andininy voalohany. Tamin'ny voalohany ny Teny, ny Teny dia Andriamanitra. Tamin'ny voalohany tamin'ny Genesisy ny Teny izy hoe misy mazava ary nisy ny mazava. Ny Teny Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Niteny ny teniny Izy tamin'ny alalan'ireo mpaminany, tamin'ny alalan'ireo anjely. Nataony izany. Avy any an-danitra Izy no niteny ihany koa. Mahafinaritra izany. Fa jereo ny zavatra lazainy. Tamin'ny voalohany ny teny. Maninona Izy niteny hoe tamin'ny? Satria Izy te hitantara anao tantara. Satria izany ny tantara. Tantaran'ny tenin'Andriamanitra. Hamaky andalana vitsivitsy aho dia hampiseho anareo. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny dia tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Ity izany an, tantaran'ny Teny. Izy no tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy, dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao. Izany hoe, rehefa nanao ny zavatra nataony Andriamanitra dia teny no nolazainy, niteniteny Izy hoe, Misia, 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 ary nisy izany. Ary nisy izany. Manaraka. Tao Aminy no fiainana, Izy no nisiam-piainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Izy no nisiam-piainana, natao Aminy ny fiainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Tena mahagaga izany. Tena mahagaga izany satria fantatrao hoe nahoana? Satria izany dia vaovao ara-tsiansa. Satria ahoana ny ahafahanao mahita? Ahoana no mahatonga anao mahita? Mila antony hoe mahatonga anao mahita. Ahoana ny ahafahan'ny sary tonga ao anatin'ny sainao? Maninona ianao no mahita? Milaza izy hoe tao aminy ny fiainana ary ny fiainana dia fanazavana ny olona. Maniry ery aho hoe isika miresaka amin'ny plateforme Love World dia hazavaiko anareo izany rehetra izany fa andininy manaraka. Ary ny fahazavana dia mamirapiratra ao amin'ny maizina fa ny maizina tsy nahandray azy na tsy nahasakana azy na tsy mahazo azy. Eto izany dia miresaka ny herin'ny maizina. Tsy afaka mahatakatra na mahasakana rehefa misy zavatra mitranga no antsika ho any amin'ny andininy faha-14. Ary ny Teny dia tonga nofo. Nandingana andininy maromaro aho mba hahafohana azy, ary ny Teny dia tonga nofo. Ary nonina tamintsika. Izay Jesosy izay. Rehefa tonga nofo Jesosy tao amin'ny kibon'i Maria, dia teraka tamin'izao tontolo izao, dia nonina tamintsika Izy. Ary Jaona nilaza, Jaona ilay mpanoratra hoe, Niandrandra ny voninahintsika satria izay ilay voninahitr'ilay Zanak'Andriamanitra tokana feno voninahitra sy feno fahasoavana sy fahamarinana ary nanome fiainana mandrakizay. Ny fiainana ao anatin'ny Teniny. Ary rehefa mitory tsika androany ny Titosy voalohany, andininy voalohany, dia mino an'izany zavatra izany isika. Izao no tenenin'i Paoly Apostoly, Paoly, mpanompon'Andriamanitra, Apostolin'i Jesosy Kristy, hampandroso ny finoan'ny olom-boafidin'Andriamanitra sy ny fahalalana tsara ny marina izay maharaka manaraka ny toe-panaraka an'Andriamanitra, amin'ny fanantenana ny fiainana mandrakizay, izay nampanantenain'Andriamanitra tsy mahay mandainga hatry ny fony fahagola. Amin'ny fanantenana ny fiainana mandrakizay, izay nampanantenain'Andriamanitra tsy mahay mandainga hatry ny fony fahagola. Fa tamin'ny andro voatendry dia nasehony ny teniny tamin'ny toriteny. Hitanao ve izany? Nentiny ny teniny amin'ny alalan'ny toriteny, izay natolotra ho adidiko araka ny didin'Andriamanitra Mpamonjy antsika. Izay natolotra ho azy izany teny izany ho antsika androany, rehefa mitory ny filazantsara dia mino ny olona dia mandray ny fiainana. Izany fiainana izany dia ao amin'ny Zanany izay manana ny Zanany ka no manana ny fiainana. Raha toa ka androany mandray ny Zanak'Andriamanitra ianao, Tonga saina ianao mandray azy. Na dia teraka tanatina ankohonana kristiana aza ianao, mety. Tsy nanambara ny maha Tompo an'i Jesosy eo amin'ny fiainanao. Izay no mahatonga anao sahirana miaina ny fiainana kristiana. Ny fiainana kristiana dia manomboka rehefa tonga saina ianao manambara ny maha Tompo an'i Jesosy. Izy no Tompon'ny sainao, ny tenanao, ny fananao. Izany hoe Jesosy izany manana lazaina ny amin'ny zavatra tianao resahana, manana lazaina Izy ny amin'ny zavatra teneninao, ary mitovy amin'izany koa ny fifaliana satria ny zavatra tiany hatao dia ny hitahiana anao ary hanampy anao. Fotoananao izao. Ianao nareo rehetra rehetra n'aiza n'aiza misy anao, mino an'i Jesosy Kristy ianao androany. Raha toa ka mbola tsy nataonao izany firotsahana izany ho an'i Kristy, tiako ianao tena hoe hanolo-tena. Raha toa ka mbola tsy nateraka indray mihitsy ianao, izao no fotoana. Izao no fotoana. Tsy faly ve ianao hoe mitranga izany? Dia ao anatin'izany ianao? Ary mandre an'izany ianao? Misy olona eto ambonin'ny tany tsy mahafantatra ny zavatra mitranga, tsy mahafantatra ny zavatra renao. Dia avereno miaraka amiko izany teny izany, ary inoy amin'ny fonao manontolo izany, ary ho azo famonjena ianao na amin'ny ampahan-tsegondra. Teneno izao teny izao hoe. O Tompo Andriamanitra, mino an'i Jesosy Kristy aho, Zanak'Andriamanitra. Mino aho fa maty teo amin'ny hazo fijaliana Izy hamonjy ny aiko. Mino aho fa Andriamanitra nanangana Azy tamin'ny maty ary velona Izy androany. I confess with my mouth. Ambarako amin'ny vavako. Jesus Christ is Lord of my life. Jesosy Kristy no Tompon'ny fiainako. From this day. Manomboka amin'izao andro izao. I receive by faith. Raisiko amin'ny finoana. Eternal life. Ny fiainana mandrakizay amin'ny foko. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. For saving my soul. Manavotra ny I have eternal life now. Manana fiainana mandrakizay I'm a child of God now. Zanak'Andriamanitra aho izao. I am born again. Nateraka indray aho. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Congratulations. Arahabaina. If you prayed that prayer, I want you Raha to know nanao that an'izany God heard vavaka you izany ianao dia and tiako that ho He fantatrao fa answered you. naheno anao Andriamanitra. And now you're a child of God. Ary zanak'Andriamanitra ianao izao. Te hivavaka ho Father, in anao the aho. name of the Lord Ray Jesus, ao I amin'ny pray for anaran'i Jesosy everyone who Kristy prayed that Tompo aho, prayer. mivavaka ho an'ireo rehetra izay nivavaka, aoka ny anaran'i Jesosy Tompo aho no ho eo amin'izareo. From this day, Manomboka amin'izao andro androany Satan izao, has no claims over them tsy anymore. manana They belong hotakiana in your Satana kingdom now. fa I bless them an'ny with your word. fanjakanao izy, I bless them with your love. I mitahana bless them azy with your amin'ny grace. teninao, amin'ny In the fitiavanao, name amin'ny of the Lord fahasoavanao, Jesus. amin'ny anaran'i Amen. Jesosy You are Kristy. blessed today. Jesosy You are Tompo. blessed now. Tahina ianao In the androany name of Jesus amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy. Congratulations. Arahabaina. We have a book we'd like to give to you. Manana It'll help boky izay you in your tianay Christian omena anareo journey. hanampy The book anao is izany amin'ny titled fandehananao Now That You're Born Again. hoe izao ianao If nateraka you look at indray the izao. bottom of your screen, you'll Rehefa find the code jerenao number with which you can ilay download a code copy of the book ahafahanao by mahazo yourself. kopian'io Download boky it io, today and start reading it. ataovy And just in téléchargement case izany you androany are unable to ary do that, raha toa ka to tsy afaka download it manao because an'izany you're not ianao online, hoe depending satria on ianao where tsy you're en watching us ligne, from, tsy fantatro hoe aiza ianao no then mijery you can anay, write us. dia afaka We manoratra can anay send ianao, you a physical dia copy afaka so you andefasanay have it for ianao yourself. So make sure you do it boky. Dia and ataovy start azonao antoka learning hoe about this ataonao life izany, that you just dia received ianaro izany and start fiainana izay building your noraisinao faith izany, strong ary in Jesus aoka Christ. hanorina ny finoanao ianao Congratulations. amin'ny anaran'i Jesosy God Kristy bless you. arahabaina, tahin'Andriamanitra ianao. And we had some. Can we have that information back there? That Afaka averina ve ilay information says if information you just said raha the prayer of toa salvation, ka please nanao an'ilay write to vavaka famonjena teo ianao info dia manorata amin'ny info arobase healingstreams.tv. healingstreams So you can write point us with that tv one. dia afaka manoratra God aminay izany bless you. ianao amin'io tahin'Andriamanitra ianao. Tomorrow is going to be another big day. Rahampitso dia mbola andro lehibe indray. It's going to be big. Tena ho lehibe ny Tell him it's going to rahampitso, be big. ho lehibe In izany. In your home, you're going to Ao amin'ny celebrate. tranonao dia hankalaza ianao. Satria hivavaka ho an'ny ankohonana rehetra manerana izao tontolo izao isika, hivavaka ho an'ny olona rehetra isika, hivavaka ho anareo izahay, hivavaka ho an'ny firenena. Ary tena manantena be an'izany aho. Dia hanao an'ny hirantsika isika, hira faneva. Dia ataontsika rahampitso izany, hoe manerana ny tany. Dia manantena izany aho hanana fotoana tsara be rahampitso amin'ny 3 GMT plus 1. Mitovy amin'ny nanombohantsika, raha toa ka tsy nanao ianao dia amboary ny fotoananao mba hahafahanao maharaka ny hatramin'ny voalohany. Be dia be ny zavatra omenay anareo ao anatin'izany. Misaotra miaraka aminay androany. Androany tsika dia hanome voninahitra an'Andriamanitra dia hihira ho Azy. Misy hira manokana miavaka ataontsika hoe Andriamanitra. You have some testimonies? Yes, sir. Are you serious? Yes, sir. Okay, what are these? Manana fijoroana vavolombelona ve ianareo? Dia ajanony kely ary aloha fa nivavaka isika. The sick and their testimonies here. Dia manana fijoroana vavolombelona isika. Melanie avy any Etazonia, nanana hernie ombilicale izy, dia nisy fibrome ihany koa, dia nisy crampe ny tongony, ary nandritra ny asa fanompoana teo dia afaka izy izao. Mahafinaritra. Izy indray avy any Canada. Ny raiko dia nahazo fanasitranana androany, tsy afaka nandeha, tsy afaka nahita izy, nefa izao tena niova ny tantara, misaotra an'i Jesosy Tompo ny amin'ny nitahianao ny ankohonako rehetra, misaotra lehilahin'Andriamanitra, manana be dia be avy any Chine amin'izao fotoana izao, voalohany vidéo, olona nanatrika an'ilay omaly dia tena hoe mihenjana ny hozatra, dia tamin'ny 2 maraina dia hitany tena hoe tsy mihenjana intsony ny hoditrany. Misy avy any Chine ihany koa ity. Tena tsara izany an, tsy mihenjana intsony ny tongony, ny hozatra. Anankiray ity any avy any Chine ihany koa ity an, fa narary ny lamosina sy ny hatoka, dia nahazo kasika avy any amin'Andriamanitra izy ary sitrana izy amin'izao. Avy any Afrika Atsimo indray ity an. Sitrana tamin'ny aretin'ny fo an! Tena mandeha tsara ny foko amin'izao fotoana izao. Ity indray avy any UK an! Avy any amin'ny ivon-toeran'ny fanasitranana. Nandeha rà nandritra ny 3 taona izy tsy nijanona mihitsy. Tena nitohy fa nijanona ny rà rehefa tena nivavaka Pasteur Chris. Avy any Chine indray ireto anankiroa. Mino aho hoe tena be dia be ny zavatra mitranga any Chine any. Mba hiteny fotsiny hoe. Nisy narary fa rehefa vita ilay healing stream omaly dia tena sitrana, nisy anankiray indray tany Chine ihany koa, vehivavy izy ity nanomboka nanana olana tamin'ny nify ary tamin'ny Oktobra tamin'ny herintaona dia manomboka narary ny nifiko ary mihetsiketsika ny ambony sy ny ambany tsy araka tsy mifanaraka ary sahirana mihinana nihinana fanafody tao anatin'izany dia nanaintaina foana ary omaly alina sitrana sitrana ny nifiko nikombona ny nifiko ary afaka mihinana araka ny tokony ho izy aho amin'izao fotoana izao. Deraina ny Tompo. Olana amin'ny hazon-damosina, dia nankeo amin'ny auditorium izy ary nikasika anazy ny herin'Andriamanitra ary afaka mandeha tsara izy amin'izao fotoana izao any Sierra Leone. Diabète type 1 ty raha ty lehilahy ty 41 taona fa tsy afaka mandeha ary izao izy izao tena feno hery. Pasteur Gloria avy any Italie tena hoe paralysé ny tarehany fa sitrana izy ary tena hoe nameno ny tranony ny fanasitranana, ny herin'ny fanasitranana. Nisy lavaka ny fony fa amin'izao fotoana izao tamin'ny omaly ity dia sitrana izy, sitrana soamatsara, normal ny zavatra rehetra avy any Lesotho ity. 23 taona Lokembe tena tsy afaka maheno marenina. Fa natao test izy an, dia nanomboka niteny izy an, moana izy fa lasa niteny izy amin'izao fotoana izao, tena. Cyprose. Nandritra ny fotoana maro an, rehefa nivavaka ianao dia nanomboka nahita tsara ny masoko an, ary afaka mahita tsara amin'izao fotoana izao. Ankizivavy enin-taona dia mangidihidy ary tena misy nana mivoaka ny vatany fa niteny ianao hoe ataovy eo amin'ilay faritra marary ny tananao dia tsy nangidihidy intsony ary efa sitrana. Jessica avy any Ouganda, paralysis nandritra ny dimy taona ary tsy afaka niasa, androany izy nandray anjara tamin'ny Healing dia nanomboka nandeha indray avy any Swaziland. Nandritra ny taona maro, rehefa nijery izy dia hitany hoe niha-mazava ny zavatra rehetra. Ity dia fijoroana vavolombelona avy amina atleta anankiray any Swaziland. Nilaza izy fa nandritra ny telo taona noho ny aretina teo amin'ny tratra, dia rehefa nivavaka ianao, nikasika azy ny herin'Andriamanitra ary afaka mitsaoty, afaka mitsambikina sy afaka mihazakazaka izy. Justin ity avy any Etazonia. Sarotra ho an'azy ny miaina fa tonga izy niavokavoka ny tena reraka ary sitrana izy. Dina avy any United Kingdom nanana fahasarotana izy fa sitrana izy androany nandritra ny Live Healing Service. Dia narary ny masony ary nidina ny fièvre. Pasteur, omaly ianao nivavaka amin'ireo dokotera, nisy dokotera tany amin'ny UK niteny hoe nahazo fahagagana, misaotra Jesosy ny amin'ny fahagagana, narary teo amin'ny ambanin'ny kiboko izay teo foana nandritra ny efa-taona, fa sitrana izao. Nandritra ny 25 taona dia tena narary ramosina ary satria moa izany nianjera tamina moto dia rehefa nandeha ny live dia nokasihako ny teneninao hoe kasiho izay marary dia izao dia tsapako fa misy fahasamihafana ao anatin'ny vatako, lasa ilay manaintaina, afaka mandeha izao ary miaina tsara. 10 taona nahazo fanasitranana tamin'ny herintaona izy tamin'ny roa taona tsy afaka manao squat mihitsy, tsy afaka mipetraka izy fa mila mitazona zavatra izy izay vao tafatsangana indray. Rehefa niteny ny lehilahin'Andriamanitra hoe ataovy, apetraho ny tananao eo amin'ny toerana tianao hahitana fahagagana, nataoko izany ary lasa ny fanaintainana avy any amina centre ana guérison na ivon-toeran'ny fanasitranana avy Cameroun izany ny foko dia tena hoe tsy afaka mitempy tsara, tsy afaka mandeha amina toerana lavitra ary tsy afaka mitsambikina fa izao dia afaka mitsambikina. Paulina, 72 taona, narary tao amin'ny lohalika ankavanana nandritra ny 20 taona izany. 72 taona izy, avy any Malawi. Roger. 53 ans, narary ny articulation sy ny tongotra sy ny olan'ny azon-damosina, fa androany izy dia afaka tamin'ianao nanao an'ilay asa androany. Ity indray avy any Australie. Misaotra Tompo satria afaka. Miteny Pasteur hoe ataovy eo amin'ny faritra tianao ahitana fanasitranana amin'ny tananao, tena ataoko izany. Ny fanasitranana dia hoentina any aminao ao amin'ny tranonao. Tadidio ilay rentsika teo, ilay ray aman-dreny miaraka amin'ny zanany. Dia niteny izy hoe avy any an-trano izy no nandray anjara dia sitrana ilay vavy kely. Nisy ramatoa iny omaly izay mety hoe tany amin'ny hopitaly izy, tany amin'ny urgence, dia namela ny dokotera hoe telefaonina afaka entina any aminy, amin'ny telefaonina anefany dia sitrana izy. Tena mamindra fo sy miantra ny Tompo a, marina sy masina. Jayon avy any Chine. Nahatratra ny aretina izy a, dia tsy afaka mandeha tsara izy satria marary valahana. Rehefa nivavaka Pasteur Chris dia nanona fanasitranana dia tsapako hoe nisy fiovana ny vatana, ny matanjaka ary mahatsapa hoe ilay zavatra mihetsika tao amin'ny lohako ihany koa ilay fanimpanina dia sitran'izany. Zo avy any Chine nasitrana Andriamanitra satria rehefa niteny Pasteur hoe ataovy eo amin'ilay toerana marary dia napetrako teo amin'ny lohako ny tanako. Taorian'izay dia azoko tsara ny aiko miracle izany. Ity indray avy amin'ny Afrique du Sud. Rehefa nivavaka ianao dia niteny ianao hoe amin'izao aho dia tena avy any Zambia, misy vehivavy teraka tamin'ny niaraka tamin'ny VIH dia nanatrika an'ilay omaly izy, nankany amin'ny hopitaly izy androany ary rehefa avy nanao test, nanao fitiliana dia négative izy ary tsisy VIH intsony izy amin'izao fotoana izao. Alléluia. I got healed of pain in my right wrist during this service. I cannot use my Ny wrist to do poignetako ankavanana everything that tsy I couldn't afaka do manao before. n'inon'inona Hallelujah. mihitsy aho taloha fa izao dia afaka manao an'izany ihany koa. Mahagaga, rahampitso tsika mbola afaka mihaino an, afaka tohizantsika fa mandra-pahalin'ny andro. Na ilay taloha ara tena mandray foana isika fijoroana vavolombelona, tsy hoe be loatra akory fa mihamehy voninahitra an'Andriamanitra isika, zavatra tokony hataontsika foana izany. Rehefa manao zavatra ho anao Andriamanitra dia zarao ilay izy, lazao ilay izy. Izany no fomba hitazonana anazy ary izany ihany koa no ahafahana mampitombo ny voninahitr'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Mijoro vavolombelona amin'ny hatsarany. Rehefa mamaky ianao ny Salamo, hitanao amin'ny toerana maro hoe lazaina ianao hoe, lazao ny asa lehibe izay nataony, lazao ny asany, lazao amin'ny hafa ny zavatra ataony ho anao. Izay ny fomba hanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Tsy hoe ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra miteny hoe voninahitra ho an'Andriamanitra, tsy izay fotsiny. Tsy hoe nanome voninahitra an'Azy ianao rehefa niteny an'izay. Fa manome voninahitra an'Azy ianao rehefa mijoro vavolombelona momba ny fahatsarany, ny fahasoavany, ny asany. Teneninao inona ny zavatra nataon'Andriamanitra ary omenao Azy ny voninahitra ny amin'ny zavatra rehetra mitranga. Izay ny fomba hanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Raha miteny ianao hoe, Tsara izao satria Andriamanitra nanao an'izany ho anà, dia satria izao no nataon'Andriamanitra, tsy hoe zavatra hoe, dia hoe antahin'Andriamanitra aho dia izay. Tsy ampy izany. Ahoana ny fomba nataon'Andriamanitra tahiana anao? Afaka ataonao amin'ny antsipiriany ve? Ny fijoroana vavolombelona dia antsipiriany. Ny fiderana dia spesifika, zavatra manokana. Raha miteny ny olona anankiray hoe misaotra, Raha misy olona tonga any aminao dia miteny hoe hoe Monsieur John, Frère John, hoe misaotra. Te hisaotra anao fotsiny aho. curious. You would want to know for what. Then he says, I just want to thank you for everything. Ah, hoe te hisaotra anao fotsiny any amin'ny zavatra rehetra. Inona ilay zavatra rehetra? Ny tena fisaorana dia tokony mitanisa. Teneninao ilay zavatra antony isaoranao. Misaotra ho an'ity sy ity sy ity sy ity sy ity, teneninao ilay izy. Dia tena mila zavatra manokana mihitsy ny fijoroana vavolombelona dia ataovy foana ny fijoroana vavolombelona. Na dia eo ara ny fijoroana vavolombelona maro. Hallelujah. Alléluia. So let's sing this song Andao antsika and hira give an'ity praise to hira ity. him. Follow the lyrics. Ndao araho ny tononkira. The lyrics will be on the screen. Eo amin'ny écran ny tononkira, araho ilay izy ary mihirà miaraka aminay. Tena mahagaga loatra ianao. Ny kintana maneho ny fahalehibiazanao sy ny fahagaganao. Ny famirapiratana tsirairay manazava ny fahatsaranao. Ny volana mampiseho ny fahatsaran'ny fitiavanao. Mamiratra ambonin'ny mason'ny lanitra mba hahitan'ny olona rehetra. Ny vidin'izay naloanao maneho ny vidin'ny fiainako. Manomboka tao Kalvary mandra-pahatonga any an-danitra. Mieritreritra foana ianao, misaina foana ianao. Ny hazo fijaliana maneho ny fahendrenao. Mahatonga ny henatra ho lasa endrika fahasoavana. Ianao no nanositoko ny tany avy amin'ny fitiavanao. Ny fiainanay dia natsaranao tamin'ny fahatsaranao, ny fahasoavana sy ny fifaliana. Ny voninahitrao hita amin'ny zavatra rehetra izay nataonao. Tena tsara tokoa ny asan'ny tananao. Midera anao izahay. Tena tsara loatra ianao. Ny vidiny naloanao maneho ny vidin'ny fiainako. Avy eo Kalvary ho hankany an-danitra, misaina momba ahy foana ianao. Ny hazo fijaliana maneho ny halalin'ny fahendrenao. Manova endrika ny famenarana hahatonga fahasoavana. Deraina ny anaranao Andriamanitra Tsitoha, Mpamorona ny famonjena. Deraina ny anaranao Andriamanitra Tsitoha, Loharanon'ny famonjena. Deraina ny anaranao Ray Tsitoha. Aleloia! Eny! Akory ny hatsaran'ny asan'ny tanany. Amin'izao fotoana izao, hanolotra fanatitra ho an'ny Tompo isika androany. Dia ampiasao ny vaovao izay atoro antsika eo amin'ny écran. Ataovy azonao antoka hoe tena précis tsara ianao. Afaka maka sary ianao. Dia afaka manao an'izany ianao na dia aorianan'ny faran'ny izao fivoriana izany arany. Dia te hisaotra ny Tompo isika ho an'ny fitiavany mba hanehoana hoe tena tiantsika Izy. Dia satria isika mamarana amin'izao alina izao, dia ho hiraintsika eo am-pamaranana hoe ho tahiana anie Jesosy Kristy ny hiran'ny lanitra. Asandratray ny feo anay amin'ny fiderana ho Anao Tompo Mpanjaka anay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Masina Ianao. Be voninahitra sy mahagaga. Rain'ny fitiavana. Zanaky ny lanitra, Ianao no hiran'ny anjely. Tompo, mahagaga Ianao. Mihira fiderana ho Anao izahay Tompo Jesosy, hiran'ny lanitra. The song of heaven. Father, we bless your name, Lord. You're the very Derainay ny anaranao Tompo a. Ianao no hiran'ny anjely. Mankalaza anao izay Tompo. Mahagaga ianao. Jesosy Tompo. Ilay hiran'ny lanitra. Masina, masina, masina. Aleloia. Mendrika, mendrika, mendrika. Tompo Jesosy, hiran'ny lanitra.